Aleloia, dia amin'ny fifaliana lehibe indray iravana malala no iarabana antsika tsirairay avy amin'izao fotoana noho izao. Dia tonga indray fotoana izay rahantsika tao anatin'ity fandarantsika vavaka fembenina izay irahanao fandarana andranoka izao a, ny akiradio a, ny akimedia mpikambana anatin'ny vavaka fembenana, fa indrindra ny groupe a izay mareza izay miaraka aminao isan'andro a anatin'izao fandarana izao isaky ny lahady hatramin'ny zoma. Dia fiadanana tompony eo amintsika tsirairay avy a, faly be indray mahita anareo a, dia tonga soa daholy a fiadanana tompo amintsika rehetrarehetra. Raha androany no voatonga eto a dia androany fotoana manokana satria androany tsika dia ao anatin'ilay fotoana fitondrana mbavaka ka so sady dia manentana anao hoe alefaso a amin'ny rado akiradio ny message nareo a izay fangatam-bavaka tsy ny aretina ihany fa ninina zaratianareo oentina mbavaka tsotononiny etokoa ny anaranareo raha tsy nareo misika amin'ny teny hoe tononi ny anarana tsotononiny etokoa ny anaranareo fa za matahotra anareo fa dia oentina mbavaka mizara roa fotoana antsika androany dia fotoana atoroteny a dia aorina izay a ny fiarahantsika mampiony eto a anatin'ny fitondrana mbavaka. Dia tonga soa ianareo ary azoanona vao tonga eto a dia tadidio fa tsikisenasena anatokavanareo fa misy raharaha ilan'ny tompo anareo koa dia maretatra amin'ny farany adiny roa latsaka ny rahantsika eto a arakaraky nisy any entina mbavaka ihany koa moa io koa dia maretatra amin'ny farany a mahereza amiorena tsara tsy tongatonga fotsiny teto a ianao. Tsy vahiny koa ianao raha tonga eto fa afaka tonga ianao dia mandray anjara amin'ny commentaire sy ny zavarehetra izay rahantsika eto a hotahin'andriamanitra. Raha nabavy marizo a nitra volohany teto izay efa pakety foana ianareo ireo a dia faly foana izay mety anareo. Raha nabavy marizo berta eliana irikara claudine marie todraonso dia verselina mami dia berta dia tozy mikaela mama valtina angela io eme manavitsoa koda leoni tsiry amboaramiela mama valtina tonga soa raha antaniana marie charline de rolianisa tonga soa ihany koa eme manampitsoa ao ihany koa fleura kotre camaradeny jesosy de ao ihany koa i ferana rakoto a de ao ihany koa olgarany orosoa de tahiny tompo a isika tsirairay avy razana monika zina teoda faly be zay mahitanareo a sandolanirina iaja ao ihany koa i nambinitsoa terira albenja ohatrany hoe tsy mampiony hoe tsy teto zany anarana terira albenja hoe zatra loatra mahita an'izany na rehetrarehetra moa zany fa izy voateniko berta lantony irina tonga soa tahin'andriamanitra tahiny tompo a isika tsirairay avy a de mahereza hatrany a isika rehetra tonga soa lantony irina emelovlia ifanarapaiko teo milohany zatra izy aloha dia andao ampirakitsika ampiratan'andriamanitra izao fotoana izao a dia androany a ny araka amintsika eto a ranabavy iama ny itondra vavaka fanomboana dia ranabavintsika rolia avy any allemagne no hitondra ny tenin'andriamanitra ary mampiona moa ny vavaka any firenena sy itondra mbavaka eto androany za moa eto a mamelabelatra andoandry kadaka malala miray eo ambadimbadika aho a tain' jesosy daholy a isika rehetrehetra zay ary ny hoela fandalohantsika ametraka izao fotoana izao ampiratan'andriamanitra mampandrosontsika ny ranabavintsika iama avy any koety a ivavaka ho an'ny fotoana tainy tompo ranabavy iama tainy tompo aterany dia tainy tompotsika rehetra mpanaraka izao fandarana vavaka fiambenana izao dia mbola hiara ivavakatsika anomboatsika ny fotoana ry jesosy tiana io misaotra anao indray za efa tafa voretindray amin'izao fotoana mamina izao mbola misaotra sy makasitraka tompo malala hoe satria narovinao ny tontolo andro mena tombonandro eritanjaka fahasalamana narovina tamin'nyrasy rehetraka tafa voreto indray a anatika zao fotoana mamina indrindra zao tompo malalo dia matoky sy mihiny za jesosy satria araka nyteninao raha mihitsy angona andro nantelo amin'ny anaranao dia ampifoany ianao dia matoky zay tompo a manatrika nahitanao mangila tsofina ianao ieny resy mpanomponao tompo dia aketiry mbola finahana eo anatrehanao zay rehetra nataona sy araka ny sitraponao mamindra fo aminay tompo malalo apetraka ifenapelatananao ary tompo zao fotoananay rehetra izao eo tompo reo mpanomponao zay andray anjara hitondra ny teninao eo pastera melabelatra eo zay ivavako amin'ny firenena jesosy malalo voaka ny fanay masinao anindry lelan'izy ireny tsirairay avy tena eo tsy misabatra ro lela ny rinja ny teninao any tompo malalo o ny zay rehetra sandratra ety dia apetraka ampelatananao koa zay tsirairay avy ienza ny tenina zany tompo a mba tena hoe hipaka ty anatinay tsirairay avy
tena hoe tontanolonaka ny reny teninao any fona tsirairay avy dia apetraka am-pelatananao ko tompo malala reo mbola eny an-dalana reo mbola anatin'ny asa mandara dia aza velo izy diso anjarany amin'ny fanatrehanao izy ireny tompo malala afanganiny dia n'izy ireny tsirairay avy eo ko tompo malala izay rehetra groupy partazana izao fandarana zao tena hoe ho betaka ny voankasika ho betaka tompo malala no tena hoe atapany herinao atapany voninahitra ao dia eo ko tompo malala ao ny vavaka rehetra zao asandratra pastera mivady rehefa ve tompo malala satria fotoana manokana efa fitondrana mbavaka zao fotoana zao a nizaniza angatabavaka jesosy malala dia ho tony didika azo manompofona any aminao any mivavaka rehetra asandratra eto a tena hoe angila tsofony ianao iainy zany a ary raha fantatra fa mahasoanay dia anao any any anatanteraka izany araka ny alehibeny indrafonao dia manatefeny tompo malala ao tainao manokana koa ny connexionay tsirairay avy eo ny telefony na ampiasainay amin'izao fotoana zao tompo malala ao tena hoe rakovy amin'ilay rano sarobidy mba andeha tara ty zay rehetra vavaka sy teninao ataonay eto dia tsisy na vorombaky ny tetitra satana tompo malala nady literaray ary fa tena hitako kany an'izay ny fony ny olona tsirairay aty manatrefeny tompo malala apetraka ampelatananao fotoananay rehetra eto vonina tsy mianaranao rery any tompo a nanaovana izany vavaka izany aleloia misaotra jesosy eo aleloia amen aleloia misaotra betsaka raha nampaviama misaotra anao tamin'ny fandraisana anjara dia ho tain'andriamanitra ny anao a ao anatin'ny adidy aman'andraikitra asa mandaraa fa nefa dia vitanao a ny anjaranao a makasitraka raha nampaviama dia tahiny tompotsika rehetrarehetra ny hitako eto aloha ankoatran'izay tany ambony tany tsy hitako ialanatsiny a tonga soso ameva fahombiazana fitahiana enrietrasou coral ny amaf tadidiko foana raha soe ny analarisa dia bertsava no elifanto tonga soa isika atsirairay avy a de mahereza mahatanja androantsika de anatin'ny fitondrana mbavaka ka ny olona entina mbavaka moa de olona anaty olana anaty ady de misaotra anareo ihany koa fa de voarainy hoe fitsona vavolombelona anareo a ny amin'ny valombavaka zay vavoraintsika eo ao zao narehefa fitsona vavolombelona isy olona entina mbavaka teto a de marary reo mpivady a marary sepotra tany an madagasikara de isaoran'andriamanitra sitrana soma zany entina mbavaka teto zany tamin'ny heriny androany androany zah mihiny fa ninona rehetsika mbavaka eto androany a de amaly vavaka ny andriamanitra mitain'andriamanitra sika rehetrehetra ka zay rehetra mandalo ady ary de ampahireziko anatin'ny tirity izy a de aorina zay sika hitrany tenin'andriamanitra vatrany a iomantsika andreny tenin'andriamanitra zay hoetiny anabavitsika rolia anatin'ny tirity ary a no idiratsika ao anatin'izay a mety afaka amin'ny teny angamby ianao hoe misafotifoty loatra jesosy zany fiainako zany a zany efa de teny aminao fa andriamanitra afaka ijory amsy zavatra misafotifoty eo amin'ny fiainanao eo ambonin'ny rano misafotifoty eo amin'ny fiainanao io androany ny tondrantsika mbavaka mba hijoroan' jesosy eo anoloany zany eo ambonin' zany de ho tony zany jesosy tonga eo no ela ataovy zay atokavan' jesosy aza dino a efa novoka mihitsa ny sms anareo a tsy any amin'ny mampionina tsy any amin'ny akiradio a tsy any amin'ny akimedia a tsy eto amin'ny publika koa ny andefasanareo fitondrana mbavaka fa any amin'ny compte rado akiradio raha mbola tsy amihako nareo a de alefasy any le message a fa hitako any amin'ny invitation par message iny a tsisy atahorana akory a de alefaso ary aza mandefa ny message tara loatra fa manjary soa de tsy voatondra mbavaka amin'ny tendranty mahire zary a aorina tiritsika hitra vatrany a amin'ny tenin'andriamanitra tahiny jesosy daholy ary Oh, Jesus, si mila na wani awa.
avro milan jesus sy ampisahatra ny adiny io Andriamanitra tsy amelanao angozozy ny tanan'Andriamanitra ere ekeko misafotofoto fa ny zavatra hoatsahatra nge tsy mety zavatra misafotofoto e alleluia a Jesosy nge tsy nilaintsika raha tsy natsony ny olona raha tsy ny zavatra nilana azy tao e alleluia ary Jesosy tonga ho an'ny fisafotofotoana amin'ny fiainanao io mihitsiny a dia maherezy ianao a dia mitraka fa raha ny amiko manokana
tsy fantatro ny olona anao, misy message maromaro efa tafiditra ao, fa na isaky misy message midina de zao fotsiny tena ke Jesosy a, fa no mbavakara indrany eo ambadika io, halleluja, zay ny finoantsika, message miditra rehetrarehetra ao, halleluja. De fa no mbavaka ny eo ambadika izany, fa iny tompo, mahery aiza, Andriamanitra anie a, omba sy karakarantsika. De mialohan' izany aloha andohantsika entenin'Andriamanitra, entenin'Andriamanitra sika zay entin'ny anabavintsika, roli, halleluja. Izay hitondrantsika tenin'Andriamanitra amin'ny androany ity a, de mino aho fa efa niomankomana ianao a, mino aho fa efa fonomponina ianao a, de andao ary avy hatrany a hiditra amin'ny tenin'Andriamanitra sika, de tahiny tompo ary a, ranabavy a, roli a, anao a ny fitenenana, raha misy mbola tsy narapaiky teo a, iaho mbola tsy narapaiky teo, efa narapaiky teo angamba ny ankabetsahany a, andao ary, tahiny tompo ary tsika rehetrehetra. Lasa tsika, mahery aza daholo ary efa tsika dia mianatra mamelabelatra ny toroteny a ny tenako. Tahiny tompo ranabavy roli a, anao ny fitenenana. Tahiny tompo pastera, tahiny tompo tsika rehetra izay miaino an'izao fandaharana izao. Dia iara-maka sy ny teny voalaza tao amin'ny soratra masina indray isika, ka izany teny izany a dia ho hitantsika ao amin'ny salamo. Salamo toko fa 7:30 a, de raisintsika eo amin'ny 7:3 zany ka hatrantsika eo amin'ny 7:4. Rehefa hitantsika de ovakina amin'ny anaran'i Jesosy izany teny izany ka igny ilataka ao am-potsika tsirairay avy. Ny soramandry eo ambony de hitantsika mifakotoy izao: ny tsy faharetany fanambinany ratsy, ny ratsy fanahy ary ny faharetany fitahiana amin'ny tsara fanahy. Matokian' Jehovah ianao ka manao voasoa, dia onona ao amin'ny tany ianao ka ho faly amin'ny fahamarinana, ary miravoravo amin'i Jehovah ianao dia omena ianao izay iriny fonao. Miravoravo amin'i Jehovah ianao dia omena ianao izay iriny fonao. Izany teny izany gavana dia manambaratsika ny fahatokisantsika an'i Jehovah sy ny fitandremantsika ny didiny ary ny fanarahantsika azy foana foana. Aoka tsika ry havana hanaraka ny didin'i Jehovah sy ny fanarahantsika azy, satria Andriamanitra dia fitiavana ary manome antsika izy ry havana izay tsara indrindra ka iriny fotsika eo amin'ny izay rehetra angatahantsika sy izay efa nataotsika. Tsika ry havana dia matetika rehefa hoe mivavaka dia mivavaka amin'ny fo, ary misy ry havana dia tsy mivavaka amin'ny fo izy fa mivavaka fotsiny izy hoe manana an'Andriamanitra aho, kanefa dia hivavaka aho, hivavaka nefa tsy amin'ny fotsika, hivavaka nefa tsy amin'ny fatokisantsika azy, hivavaka nefa tsy amin'ny fahatanterahana ny zavatra rehetra izay tenenin'i Jehovah, ny zavatra rehetra izay tenenin'Andriamanitra. Tsy ry havana, aoka ho amin'ny fotsika sy amin'ny fahatokisantsika azy no angatahantsika aminy ny zavatra irintsika sy izay zavatra ilaintsika, satria izy mampanantenantsika zavatra tsara foana, satria izy mampanantenantsika ny ho afintsika foana, mampanantenantsika izy. Tsika ne tsisy nahitany zany Jehovah izany nandray, tsisy mahafantatry tsika na kolera fotsy zany na kolera mainty na mavo, fa kosa matoky fotsiny tsika fa hoe misy izy. Satria nahoana? Izy no nahary izao tontolo izao, izy no namboatra izao tontolo izao, ary Andriamanitra tsy mba mandainga izy fa Andriamanitra milaza ny marina, Andriamanitra manome antsika ny soa rehetra, ka aoka itsika hatoky azy. Ry havana, ny devoly dia manangoly manakaiky anao foana, tsy hanatanterahanao ny sitrapon'Andriamanitra, tsy hanatanterahanao ny fitiavan'Andriamanitra, tsy hanatanterahanao ny fatokisanao azy, fa narahatianao azy. Mitady namana izy ry havana,
mandainga izy ry havana ary milaza zavatra tsy marina izy ry havana hoe makanesa ty amiko ianareo satria manina tsy tiana tanteraka izay zavatra tiatsika ho azotsika eo amin'andriamanitra izy. Manandrakandrana tsika ry havana indraindray hoe andeha anatina dadarabe na pisikidy satria tsy matoky an'andriamanitra tsika, tsy matoky an' jehovah itsika, tsy matoky an' jesosy kristy sy ny fanahy masina itsika, de manandrakandrana ny zavatra ratsy foana ary manandrana ny fiainan'izao tontolo zao. Nefa ry havana fantatsika tsara fa andriamanitra ny tompony laka, andriamanitra ny tompony izao rehetra izao, na ny voromanidina na ny voninkazo na ny azo, indrindra fa tsika zanak'olombelona, de andriamanitra no namboatra atsika, andriamanitra ny nanome aina fofinaina sy rivotra iainatsika, andriamanitra ny nanome atsika raha ohatra ka manana ny arena ianao. So irehare ianao tahaky nrenre mpanakariana sasany hoe heriko na nazahoako an'ity arena ty, heriko ny nazahoako fahasalamana, heriko ny nazahoako an'ny toy zao sy toy zao, tsia tsy herinao zany fa fitiavan'andriamanitra anao ary mbola herin'andriamanitra. Raha tsy nisy ny herin'andriamanitra sy ny fitiavan'andriamanitra anao ry havana, tsy ho azonao zany rehetra zany. Koa manambara aminao tsara be ary havana fa aza manalavitra azy ianao, manakakaiza azy foana ianao, atao foana isan'andro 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 ny anakakaizanao azy, na izanaiza aleanao, atao vo eo akaikinao foana izy, na izanaiza aleanao ao am-ponao foana izy, ampidiro ao am-ponao sy ao amin'ny fiainanao foana izy, satria izy no ilay tokana anananao ny fahamarinana, anananao ny fiadanana sy ny fiainana. Na misy zavatra angatahanao aminy ane, omeny ianao foana izany, amin'ny fomba hoana ny tsanomezana ianao an'izany, omeny ianao foana izany ry havana, satria tiany ianao nomeny ny zananylahy tokana ara ianao mba hamonjy ianao. Tsy fitiavan-dehibe ve zany? Fitiavan-dehibe zany ry havana. Mampitomany ane ry havana zany hoe very ianao. Mampalahelo ane ry havana zany hoe very ianao. Tsy eo akaikiny zany ko mangataka anio ry havana aoka itsika iny fiatoky ho hitatsika ane izany fitiavany atsika zany, fa mbola ambaran' jesosy kristy, na ambaran' jesosy kristy teo amin'ny tamin'ny jesosy kristy teo tendrombohitra nampianatra, de mbola nambaran' jesosy kristy izany zavatra izany, satria itsika noho ny fitiavany atsika, de ambaran' jesosy kristy zany rehetra izany hoe mangata aminy ianareo fa omeny izany, satria tianareo izy. Jereo tsika ngeny bokyny Lioka, ao amin'ny Lioka toko faraiky amby folo a, ao amin'ny andininy fahasivy, de manambara jesosy kristy hoe ary hoy izaho aminareo, mangata de omena ianareo, mitadiava de ahita ianareo, dondony de ovoana ianareo, fa izay rehetra mangataka no mahazo, ary izay mitady no mahita, ary izay mandondona no ovoana. Hitanareo zany, voafehy zany ry havana ao amin'io salamo fa fito amby telopolo io a, ao amin'ny andininy fahaefatra manao hoe ary miravoravo amin'i Jehovah ianao dia omeny ianao izay iriny fonao, ary miravoravo amin'i Jehovah ianao dia omeny ianao izay iriny fonao. Voafehy amin'io teny io izany teny nolazain'i Jesosy kristy teo an-tendrombohitra izany ry havana. Androany tsika ry havana dia angatabavaka, angatabavaka antsika ry havana ho an'ireo rehetra izay manana olana, ho an'ireo rehetra izay manana aretina, de tadidio tsara io tenin'ny salamo io, tadidio tsara io tenin'ny salamo io hoe ao amin'ny fa fito amby telopolo andininy fa efatra hoe ary miravoravo amin'i Jehovah ianao de omeny ianao izay iriny fonao. Koa raha manana olana ianao eto anio, raha manana retina ianao eto anio, de miravoravo amin'i Jehovah fa omeny ianao ny izay rehetra iriny fonao. Ary mbola namafisin'i Jesosy ao amin'ny Lioka toko faraika ambiny folo
amin'ny andinin'ny fahasivy izay vo ny vakintsika teo izany teny izany. Mbola namafisin'i Jesosy izany. Ko ankehitriny ry havana, aoka ianao tsy ravoravo tanana intsony, aoka ianao tsy salasala intsony, aoka ianao tsy analavitra azy intsony. Andramone izany teny izany ry havana. Raha manandrana an'izany ianao, manandrana ny fitiavana n'izany Jesosy izany ianao, raha manandrana ny fitiavana n'izany Andriamanitra izany ianao, dia ho hitanao tsara fa ho tanteraka izay iriny fonao. Ho tanteraka tokoa izay iriny fonao. Andramo, tena andramo. Araky ny atao amin'ny fandaratsika hoe andramoka izao. Andramo dia izao izany. Ataonao ahoana moa ry havana? Raha ohatra ka hoe ny zavatra ety ambony tany ny jerentsika, fa tsy teny hoe ny amin'ny fitenenana momba an'Andriamanitra itsika. Ataonao ahoana moa ry havana raha ohatra ka hoe misy loka eo zao, misy laoka matsiro? Ataonao ahoana ny teny hoe tiako io loka io na tsy tiako io loka io? Raha tsy efa nanandrana ianao, andramo anie io loka io e. Raha hitanao fa matsiro io dia ho tianao, tena ho tianao tokoa io loka io. Raha hitanao hoe matsiro dia angamba raha pitsondray ianao dia hiteny hoe averina indray ilay loka tamin'ny maly. Kanefa tahaka izany, ataovy toy izany ny fanandramantsika an'i Jesosy, fanandramantsika an'Andriamanitra, fanandramantsika ny fitiavana an'i Jesosy Kristy, fanandramantsika ny fitiavana an'Andriamanitra. Andramo tahaka izany, fa ho hitanao fa matsiro tokoa izy, ary matsiro noho io loka izay ny hoaninao tamin'ny vavanao io. Tsika izao a, atao ny fandaharana ato amin'ny ty izay maresy ty an, atao ny fandaharany ty andramoka izao ty an, dia ao amin'ny groupe izay maresy a, dia misy ao ohatrany hoe ravavy someva, ravavy manao ny aki cuisine, ravavy lovely manao ny le aki patisserie iny. Jereo ange zao hoe raisintsika amin'ny any ravavy lovely le izy hoe manao an'le aki patisse izy dia hitatsika hoe tsara le gato tsika, nefa mbola tsy nanandrana amin'io, nefa mbola tsy nanandrana itsika, dia mahita hoe tsara io gato namboarin'io ravavy lovely io. Dia samy manisy izay madaholo tsika ao amin'ny Facebook hoe matsiro izany ravavy, miamiamy ravavy, nefa tsika mbola tsy nanandrana. Hitatsika nefa fa matsiro sa akosa aloha tsy miteny hoe tsy matsiro a, fa matsiro tokoa io a, araky ny fijerintsika azy. Jesosy a mbola tsy hitatsika, nefa hitatsika matsiro kokoa io gatôny ravavy lovely io izy. Ny gatôny ravavy lovely matsiro fa tsy matsiro mihoatra an'i Jesosy Kristy. Izany a tena profo mivaingana ary zavatra hitatsika, asehoko atsika eto hoe matsiro tokoa ne zany. Zaho ry havana dia efa nanandrana, tena nanandrana, ary hatramin'izao dia mbola mitoetra, satria fantatro ry havana fa matsiro tokoa ny ao amin'ny tompo, ary fantatro ry havana fa mpamaly vavaka tokoa izy, ary tena manome a zatra rehetra izay angatantsika. Ka anio ry havana dia manainga antsika rehetra anandrana, manainga antsika rehetra hino sy atoky ny voalazan'Andriamanitra, hino sy atoky izay lazainy. Fa androany zao ry havana dia fangatahambavaka, fangatahambavaka ho amin'ny marary, fangatahambavaka ho an'izay manana olana. Dia efa voalazan'i Jesosy izany fa mandondona dia ho voana ianao, ary mangataha dia ahazo ianao. Tahaka n'ilay lehilahy ao amin'ny Lioka toko fahavalo ambin'ny folo a, ao amin'ny andinin'ny fahavalo ambin'ny telopolo a, no vakintsika pahatonga eo amin'ny andininy roa amby efapolo. Ilay lehilahy izay jambana mpairatin'i Jesosy. Jereo anie ny fahatokisan'ity lehilahy ity sy ny finoan'ity lehilahy ity an'i Jesosy. Jereo anie
N'ino izy de nahiratra. Ovakintsika ne zany fa tsy ho tenenintsika fotsiny. Raisintsika amin'ny 28:30 izy. Dia niantso mafra lehilahy ka nanao hoe: ry Jesosy zanak'i Davido, mamindrafo ho amiko. Ary izay nandeha teny aloha dia niteny mafy azy mba hangina, fa vao maika niantsoantso izy ka nanao hoe: ry zanak'i Davido, mamindrafo ho amiko. Ary Jesosy nijanona dia nasainy hoentina eo aminy ra lehilahy. Ary efa mbiakaiky izy dia nanontany azy Jesosy ka nanao hoe: inona moa no tianao ataoko aminao? Ary hoy izy: tompoko, ny mba hampahiratina ny masoko. Dia hoy Jesosy taminy: mahirata ny masonao, ny finoanao no efa nahavonjy anao. Hoy Jesosy taminy: mahirata ny masonao, ny finoanao no efa nahavonjy anao. Ka izany no itenenako antsika hoe manandrama isika mbola tsy nanandrana, fa ahiratra toy ity jamba ity ny masontsika rehetra, satria manana ny finoana itsika. Tazona ompontsika ry havana izany finoana zany, ary andramo ry havana zany fitiavana an'Andriamanitra sy ny fanahy masina ry Jesosy Kristy zany. Fa izay rehetra iriny fonao sy angatahanao dia ho azonao aminy, tahaka io lehilahy ijamba izay vao nivakintsika farany teo io. Andramo izany ry havana fa ho azonao, andramo ka izahao ry havana, satria tsara sy mahatoky Jesosy ary tsara sy mahatoky Jehovah tsy mandainga ny teniny. Araky ny teniny izay voalazako teo amin'ny salamo hoe: ary miravoravo amin'i Jehovah ianao dia omeny ianao izay rehetra iriny fonao. Omeny ianao tokoa izay rehetra iriny fonao rehefa miravoravo eo aminy ianao, na ny fahasalamana izany, na ny vola mankarena izany, na ny olana izay mianjady eo amin'ny fiainanao izany, ninina izay angatahanao, anio angataka eto ivavaka sy angatabavaka eto amintsika pastera mivady amin'ny zay iriny fotsika sy izay zavatra angatahantsika rehetra ho tonga eo amin'ny fiainatsika, sy ny zavatra rehetra, ny olana rehetra, sy izay manahirana antsika rehetra. Ka minoa ianao fa ho azonao zany rehetra izany a rehefa angatahana eo amin'i Jesosy ianao. Ka izany teny kely atsipiko izany ry havana dia dera ho an'Andriamanitra, dera ho an'ny fanahy masina sy Jesosy Kristy, ka ilatsapahaka ompontsika ka dia ho tanteraka amintsika ne izany a. Aleloya, teraina ny Tompo, amen. Aleloya. Sotra betsaka, tena matsiro. Aleloya, matsiro le toriteny. Sotra betsaka ny ranabavitsika ary olitsika, tokony ahery ianao amin'izany a, tena tokony ahery ianao amin'izany, fa dia mahafinaritra ny tenin'Andriamanitra. Hitanao daholo ngamba olona mankasitraka anao ireo miteny hoe tena aleloya, mahafinaritra ny toriteny a. Zay koa nakafita ty a, dia misaotra betsaka, mahafinaritra be ohatra kely momba an'le loka. Aleloya, momba an'le sakafo, tena mahafinaritra iny a, tena marina zany a. Mba lolo melohan'izany dia lolo isaorana izy. Misaotra anao ranabavy Rolia izay anisan'ny ray aman-dreny be eto amin'ny groupe zay mare, satria 40 taona izy a. Aleloya, fa mbola tena mitsiketsika tsara mihitsy amin'ny asan'Andriamanitra. Ary dia isaorana azy zany, satria ny fahasoavan'Andriamanitra ny mbola nato azy an'izany a. Ary araroteny ny fotoana dia io izy miara-manompo an'Andriamanitra mitsika eto foana. Dia ho tahinin'Andriamanitra ianao fanatera amin'ny zanaka manjavy ranabavy Rolia, ho tahinin'ny Tompo a, nareo menakavy a, hatramin'ny zanaka manjavy. Ho tahin'Andriamanitra ka dia mahereza tombo fahasoavana, tombo ozitra tongava amin'ny ambony indrindra, ampiasain'Andriamanitra foana ny anao. Dia misaotra anareo ihany koa mankasitraka azy, satria reny fankasitrahana ataonareo ireny a mampahery azy ireny a, hitany daholo ireny dia ireny mahatonga azy a androso bebe kokoa, anao hiezaka foana, anao ny tsaratsara kokoa hatrany. Aleloya. Sanafa 7:30 no netiny teto manao hoe matoky an'i Jehovah ianao ka manao vasoa, dia onona amin'ny tany ianao ka mifaly amin'ny fahamarinana. Ary miravoravo amin'i Jehovah ianao dia omeny anao izay rininy fonao. Akina amin'i Jehovah ny lalànao ary matoky azy,
fahatony tanteraka hiditra amin'ny famelabelarina zay tsika rehefa mahafinaritra anao le ohatra kely teneniny teo le ohatra kely amin'le akipatisy izay ataony ataontsika moa misy ananabavy lovely a tsy ananabavy someva ihany manao resaka sakafo eto a fa aokory anabavitsika lovely a izay mipartage a mampianatra atsika manao mofomamy a de tamin'ny 26 juin izy nanao mofomamy nafinaritra be mihitsiny a hitatsika angambany iny de akipatisy ny anarany rehefa mba mijery atanao de misy hoe aki cuisine aki cuisine ny soameva de akipatisy ny my lovely a de mahafinaritra zeny de marina tokoa zany rehefa mahita anazy mavavitsika dinana ataotsika miamo miamo tsara be ra vavy tsara be ra na vavy mahafinaritra tokoa mijery masotsika aloha mahita azy fa aiza tokoa moa ny afantaranao fa tsara iny ahoana moa zany ny afantaranao fa iny gatô nataony ranabavy lovely iny a karaha ty zany sira ny nataony tanaty gatô masira de ahoana izy ianao le anao jatôr iny jatô de hita ny zatra ataony anabavy soameva tena tamin'ny farany teo zao ohatrany ina moa nataonaohatra nisy fraise zay izy totra nafinaritra be le desera de ahoana moa zany ny afantaranao indrendra ohatra zany tsy zay le izy afa ohatra fotsiny ataontsika le anao zany efa fraise lefa tena le efa le tena farahidiny be fa le tena misy lory any mihitsy ohatra zany sanatria nataony anabavy soame avao fa ataony amin'ny sary fotsiny izy ohatrany iny fihinana ataotsika j'adore miamo miamo mbaravavy ijerena tokoa izy tsara fa nefa koa mihinana andrentsika tena tsara fa ohatra ny tenentsika fa mahay manao sakafo izy mbaravavy ato zany ny mahafinaritra anay atao amintsika ato a tena atao amin'ny groupetsika ato be debe nareo vehivavy mahafinaritra mahay mahandro sakafo daholo de mahafinaritra miadana mihitsy zay lehilahy rehefa miaraka daholotsika fa samy mitondra zay anjary eo daholo de mahafinaritra be a fa marina le ohatra ny teneniny anabavy lovely teo i anabavy roly teo revana malala hoe jerenao lavitra le izy a de nao fotsiny zao de miteny hoe tsara io a fa nefa anao tokony manandrana e melovely mety hoe mangidy mety be siramamy mety be sira fa fahitanay an'le izy aloha tena tsisikanina tena mety tsara ainao tsara mihitsy le sarina madagasikara iny manatalety anao ka taheny tompo ianao raha nabavy de na nanao sarina madagasikara zay izy tamin'ny 26 juin la hitatsika jerevo amin'ny continy ao e melovely tina iny tsara le izy fa marina tokoa zany hoe tsara ny fahitantsika azy fa afaka nytentsika hoe tsara hanomezantsika fafapohandry zareo fa tsika tsy nanandrana le izy de mifanohatra am'izany ndray misy olona tsy tia an' jesosy tsy jadorny azy fa le ataony mioakoatra zareo fa mba misy toritenina misy hoe ihany nefa izy tsy nanandrana akory zay le tena tiako atongavany zay le tiako alleloia ny teny filamatritsika de hoe andramo ka izaho zay ny anaran'ny fandaratsika andramo ka izaho any amin'ny salamo faefatra amby telopolo a ny salamo moa de tsy mba atao hoe toko fa atao hoe faha ny salamo faefatra amby telopolo andiny fahavalo misy azany teny zany andramo ka izaho fa tsara jehova sambatra zay miaraka aminy alleloia matahorany jehova anareo andiny fasivy fitoy an'izay matahora an' jehovah anareo olony masina fa tsy ananjavamory zay matahotra azy fa na de ny liona tanora aza tsy ampianina kanaona fa zay miandry an' jehovah koa tady anjovo za de tsy orony zavatsoa tokoa misy mahay manjaitra ao ay iza mahay manjaitra ao raiky izy iza moa mahay manjaitra atao amintsika ato de iza ny mahay fa ato izy miravavy manao sakafo fa misy manataleta koa ato alleloia zao retika tongavana de zao rehefa amin'ny olona tsika de anomezantsika fafapolona de miteny tokoa tsika hoe j'adore a miamimiamo de inefa tsy nandramatsika tsika koa nefa tsy afaka iteny amin'olo hoe za aloha mba andefaso ary lovely mba andefaso amin'ly tsy aloha vao afaka manao j'adore fa za kosa hoe de a fa fatartsika fa tsara satria ny sahiranny a jerenao nyendrika le zavatra ataondrareo mahafinaritra iny aloha mahafinaritra mihitsy mijery an'le isan-kerinandro reny
rehefa lahady arivo iny rehefa mbatsy hoe dia jereva amin'ny compte nefa misy fisarana sakafo sady azavaintsara hoe zao roneny a ohatra zao roneny a fa zao tsika tsy nihinana fa firy zao j'adore za zao dia mpanao j'adore an'ireny foana ataoko j'adore koa satria tsara ny izy fantatry fanasahiranny fantatry fa tsy hanao zavatra ratsy mihitsy izy mirahavavy fantatro na tsy nanandana aza andriamanitra lavana tena nanao zavatra tsara nanolotra antsika an'i jesosy na hanao zavatra tsara no manin'andriamanitra takany ahoana zany fidinan'i jesosy taty an-tany zany lavana fiomanina takany ahoana tao an-danitra tao resaka takany ahoana tao jesosy a hidiny ianao a meko ny olona ianao fa tiako zao tontolo zao no manina zanak'andriamanitra ny volavolaina nampidinina teto an-tany mba ao aninona mba azo j'adore e mba azo j'adore e mandainga ny olona miteny fa tao amin'andriamanitra mivavaka de tsy tia vavaka tsy hoe ratsy jesosy tsy mbola nivavaka ireny olona tsy mbola nanana fifandraisana tamin'andriamanitra ireny tsy mbola no manin'andriamanitra tahaka ny mihoatra lavitra no nanomanana reny sakafony izy amin'nyraha vavy ireny ny fidinan'i jesosy miampy an'io teny salamo 4:30 andramo ka izaho firy ny olona maniratsira nefa reny olo ireny mbola tsy nanandrana akory any jesosy nareo zany hoa e jesosinay fa afaka mba ho jesosinao koa nge fa ny olanao nge anao tsy nanandrana e ahoana ny afahanao ami'ny teny fa ratsy jesosy ahoana ny afahanao ami'ny teny fa ratsy andriamanitra nefa ianao aza tsy nanandrana nefa zavatra tsy nohaninao tamin'olona ataonao j'adore mba hanomezanao fahafapohan'la olona zay nanao ny olona tsy te ame fahafapohan'andriamanitra de manaradian'ny devoly izay tsy ame fahafapohan'andriamanitra novinovina nininona ataon'andriamanitra eo zao foana nasisiky ny devoly anatin'ny sain'ny olona ratsy andriamanitra ratsy andriamanitra masiky io mikapoka io masiky io loza be io mandefa ny amfa ny afo be io tsy avela manao an'izao nareo tsy avela mahita ny tsara sy ny ratsinareo fa takona ny masonareo de tsy hitanareo ny zavatra tsara fa io ny tena tsara de tsy manandrana akory ny olona de mihaino an'izay mihaino de aisy andriamanitra razy zay tsy ivavaka ary ny fahavoazan'ny olona de tsotra fotsiny ny tsy fanandramana an'andriamanitra ny tsy fiarahany mandeha amin'andriamanitra ny olona rehetra zay tena nanandrana reny olona hitanao hoe aa za tsy mba mivavaka any nisy olona adetiko foana la olona ny jozoavombelona zay tamin'ny gazety de nanao misy an'la raha matoy iny any Madagasikara io mitaizakalanoro etongava tya zazavavindramoka ohatra ny tsy hitako tsomo reny zao ngambo reny ndriavana toerany devolo malaza hely zany alainy baraka anao aveo tadidiko mihitsy raha mato malaza hoe mitaiza zazavavindrano zay aveo toatra nytorin'ny olona resaka fisolokina to ratsy fefarabe nga ianao amy devolo mba tsara fefary zany fa nisy olona nijovavimbelona tamy fa za zany a de tena tany any fivavahana mihitsy ny ahako rehefa tany a de tena tsy nahama tsisy vava tsisy valimbavaka azoko tsisy an'zao de nade nakaty amty vivavy ty am'zay a de tonga de sitrana de tonga de mandainga ianao fa tsy nanandrana ny vavaka ianao ka nandeha nakany fotsiny ianao a anao an'izay mission zay a modiniditra kely tany ary tsy koa zay vivavahanana le anao tany fa andramo le tena mivavaka andramoka izao fa matoa zay mbola hitanao eto raha nabavy sy rahalahy amin'ny heritaona mba karazany fahadimy ambe folo taona fa tsika kory tsy hoe anao fety am'izany fa hotenentsika fotsiny zany fa tsika eto foana tsika aleloia fahadimy ambe folo taona mba nitoriny mivady teny satria ny anay a ny fotoana nanomboka ny vavahanay alleloia de efa nanao asan'andriamanitra za tami'izany fanitelo ny nafany fanitelotelo fanitelony
tamin'izay nanomboka vavaka volana le tena nanay anao hoe volana marsa de tamin'izay a premier mai ngamba izay azo fiasana na taloha zay nanao vavaka tendrombohitra nanomboka teo a ny toriteny inona ny fitoritenina ataoko nefa zaho mbola anaty olana fijoroana fahafolombelona ny ato tamin'izany a ary hatramin'izao fa tamin'izany aloha ny tompoka ny a na zavatra retretiko kely tompotsosa manembotra ny fotoana rano ny vola tokony mena de miteny izy hoe sindanina fa tsy maninona amiko zany de mafalomba afaka be de hitsiriko vavolombelona de hitsiriko vavolombelona toriteny vita ny fijoroana vavolombelona ry amana halleloia halleloia sotra rana pavlovli nanandrana ianao tena hita zay koa tena nanandrana tena nahita zay zany nao velesina amy karavasy ary tena ohatrany tsy mety aminay tsony zany tsy vavaka zany e satria tena mamy araky le teny to mihitsy matsiro ozy ranabavy roli hoe misy loka hoaninao a de mihinandray zao de matsiro de ozy ndrayny hoe roviny andray ny hinananiny de zany ange jesosy vao manana fifandraisana am' jesosy anao tsapanao mihitsiny hoe ahoany zany manana fifandraisana am' jesosy de rena hoe matsiro fa jesosy de tena matsiro tsy misy matsiro ohatran'io tsy misy matsiro ohatra ny tenin'andriamanitra tena teneko anao zany tsy misy matsiro ohatran'io baiboly io na amaky boky firy ianao na firy na izy amy mpanoratra na izy amy mpanoratra tsy misy matsiro e ohatran'ity baiboly ity ty baiboly ty ryhafana tena mahavarinana mihitsy fa tsy mety lany zava-mahafinaritra tena tsy mety lany tena tsy mety lany ndre osome hoe mampitomany tsy manatrika sabata mamy de mamy miaraka am' jesosy rehefa ianao rehefa mbola misy ny vazaha de ty mamaky boky atrany na train eny ohatra zany de maky boky tsara ny mamaky boky fa za mbola tsy nahita boky ohatran'ity baiboly ity zary avana hoe voasokafana fotsiny io feza teny teny anakiray eo fotsiny de to de mampisokatra ny sainao mampitraka anao mampifaly anao mamelona fanantenana matsiro matsiro ny tenin'andriamanitra mamy de mamy ny tenin'andriamanitra halleloia andramo andramo fa so de mbola tsy nanandrana ianao de tsy mahita tsirony midira lalina tena midira lalina midira lalina amy fifandraisana amin'andriamanitra fa ho hitanao halleloia mitenany hoe tsy tsara mitenany hoe satria ianao tsy niditra mba andramo misy aminareo mety mbola tsy anatiny mandefasa message aminay hoe za hoe mba te hiditra lalina ohatran'ireo ankizy ireo de ho tarihana lalana ianao de homena toro lalana ianao de ho tantanina mihitsy ianao alleloia mila ampianarina koa ny miditra lalina tsy misy taoanao tsy tafidifiditra lalina zany fa mila tarihana ianao miditra lalina amen de marina mihitsy zany mba andramo tsika angamba atoato a mety isy fotoana mba izarahantsika amin'olona ny zany commencement atsika zany ohatra ny ahoana fa tsy fantatrare ny olona ny geny zavatra iainantsika eo anaty commencement zany ndraiky izy fa mahafinaritra hoe sarotra ny teny an'izany hoe tsy hitany fomba nazavana azy aminareo fa mahafinaritra ny tenyandriamanitra hoe matoki an' jehovah ianao de manaova soa de onina amin'ny tany ianao ka ho faly amin'ny fahamarinana ary miravoravo amin'i jehovah de omeny anao zay rinyny fonao akino amin'i jehovah ny lalanao de matoki azy halleloia jehova ange ravana tena nyteny an'izany e zany hoe miravoravo amin'i jehovah zany a hoisy jehova fakazara amin'y tsitoy anao jehova faharoa ambyroapolo andiny fa raiky ambyroapolo fakazara amin'y tsitoy ianao de hiatana betsaka ny olona te hiadana te ahitan'andriamanitra te ahitan'ny fahasoavan'andriamanitra te akatsirony amin'andriamanitra
de gagina hoana ary zany miravoravo satria tiny teny any am'le salamy fitapotelopoto eo miravoravo io amin'ny jehova ianao de omena anao zay irininy fonao de te homena an'la irininy fo iantsika de fa jentsika hoany zany miravoravo amin'n' jehova miravoravo amin'n' jehova zany le toe de ravoravo fotsiny zany ravoravo amin'n' jehova zany fiainany zany de mandeha ho azy aorinan'le anao ravoravo amin'n' jehova ny anomezanao zay irininy fonao tsy hoe misy zanakay ohatra hoe ana tomany tomany de mba ampangina de avavitana tatakely ao a memekely ary le misy mbola mitomany tomany zany izy tomany de mba tambatambazana kely efa anina de a fafitanany tatapitopile kely memekely ary falifaly nefa mbola misy ranomasy kely ka tsy zay le izy te azo an'le kily alao kely fotsiny sady mbola misy mipitsopitsopitika any le ranomasy de tare mbola le tare toady hoe satria hoe manao falifaly ary manao falifaly de am'izay tsy tomantsony a fa manao falifaly de fitanany tata topile kely a falifaly ary tide firy ny mpanao ny olona mivavaka hahahahahany ka tsy zay le miravoravo tsy vitanao anatin'ny ray minitra anatin'ny ray andro anatin'ny telo andro amiravoravo amin'n' jehova zany ravana malala be de be aminareo hoe te azo irininy fo ravoravo tsy zay ka miravoravo amin'n' jehova ianao de omena anao zay irininy fonao any am'le irininy fo de ravoravo fa ny atao hoe miravoravo amin'n' jehova de zao jôba jôba toko faharoa ambyroapolo andininy fa raiky ambyroapolo mifankasara amin'n' tsy toy anao de hiadana izany natongavany soa aminao mifankazara mifankazatra zany a vo malitsika no nitoriana zany a efapolo taona tantaram-pitiavana nafinaritra be tsy tapitra mandraky tiany androany a mifankazara zany a de mifankazatra mihitsy miaraka foana ny olona mifankazatra de miaraka foana ny olona mifankahita indray mandeha isataona ve mifankazatra ve zany tsy mifankazatra zany ny olona mifankahita indray mandeha isam-bolana tsy mifankazatra zany ny fomban'ny olona taloha tsy haiko nareo mazana am'izany ny dadanay anisan'izany ny dadanay a papanay de izy tsy mivavaka rehefa lahady fa manao do miaraka aminamany izy fa zao ny tenena mba efa avao any zay de rehefa krismasy izy tam'izany na rehefa le fety zay ihany krismasy ny tena mba tadidiko oe ny omaliny iny de efa vonina efa eo daholo ny akanjo ny hatramo kravatika hatramo rehetrarehetra de te antanyanao ah zany fankazatra mitsotoa ve zany tsy mifankazatra zany mifankazatra zany a te hiadany ianao firerinandro zao ianao ny teto fitondrana mbavaka impiry zah mahafinaritra anah misy aminareo a halleloia misy aminareo a nahazo valombavaka de mbola ionareo halleloia te haka kelo an' jesosy misaotra anareo ihany hoe eto misy mpijery fa ny tena marina misaotra anareo amin'ny anaran' jesosy fa mifankazatra amin'andriamanitra anareo valombavaka zany ngeravana fiainany zany eo amin'ny olona miaraka amin'andriamanitra fiainana tsy zavatra mampitetainy zany ivasa tsy ivaly ahoany fiainana ny valombavaka fiainana afaka marary mangataka de tonga ny valombavaka de sitrany afaka tsy manambola a fa tsy fananambola ny fiainana fa reny mandalo fa mivavaka de tonga ny vola alleloia fiainana valombavaka zany fiainana mafaly ny valombavaka fa mahazatra ihany koa nefa misy aminareo etina mbavaka de nanana le io zao misy olona mahafinaritra anah misy olona mijoro avombelona zao eto vovoraiko a na zaloha misaotra anareo a za misaotra anareo a mijoro avombelona misy aminareo zany letina mbavaka de vovoraiko mihitsy message hoe nampanginin'andriamanitra tsotsotro nisy olana fo be mihitsy le olana
Nentinavavaka de nampanginina hatramo zao nangina ny olona. Misy nentinambavaka, félicitation aloha an'le afaka baka. Afaka baka izy a. Nentinambavaka de tamin'ny heriny a. Afaka baka izy a, mention assez bien, alléluia. Misy olona teto tany amin'ny hôpitaly efa nitrano a. Mahafinaritra. Hitanareo? Hitanareo zay zavatra niainanareo zay? Hoe, mahafinaritra zany fanimbavaka zany. Fa kazara amin'ny tsito. Fa fiainanao isan'andro zany fanimbavaka zany. Fanimbavaka foana ngeo iainantsika. Misy olona entinambavaka. Hitanareo misy olona zay? Nitsaroko foana mantsy reto. Misy olona anakiroa ho teneko anao. Mpanakanto malaza be maneran-tany ndray efa maty efa ela be. Ndray maty vao roa taona angambizay. Le anankiray efa maty ela be. Mitady toromaso. Tsy mety mahita tory, tsy mety mahita tory, tsy mety mahita tory, mijaly tsy mety mahita tory. De mihinam-panafody vao mahita tory. Le mpanakanto anankiray maty tamin'ny roa taona teto Frantsa ndray a, matahotry ny atory satria matahotry ny tsy fo. De vao tonga ny alina ozy izy de tena mijaly vao tonga ny alina izy atory. De mitobitoboka fo hoe votaitra be rapitra satria izy efa marary. Fa ianao matory normal be fo mareny nge ka valombavaka. Misy olona nge verifiena tena araha maso amin'ny appareil avana fitepony fony manahoanina mitsotra tintintity de tena foana dokotera sao de tsy mifo ianao mifo io nge ka tsika nge ravana ka ohatra mitsangana maty isan'andro ianao matory amin'ny alo nge ohatra maty hoy jesosy hoe tsy maty izy fa matory ianao zany ohatra ndre tsy matory fa ohatra maty tsy ohatra mitsangana amin'ny maty. Valimbavaka ianao tonga sao mahatsara ohatra ny hoe valimbavaka. Misy olona zao andy vao andro any nahita eto mba mamakatapavaka aminareo fa mbola tsy tafody foana ty vavaka fa ho tapabolana vadinao io tafafotafody ara-dalàna fiainanao zany valimbavaka ianao mifankazara amin'ny tsitoa ianao de iada mikorotany ty zao tontolo zao ty ary zany miteny anareo andro any any fa manakaiky io zavatra mikorotana be io a soran'andriamanitra ianao raha mbola afaka miala voly kely anao ty vakansy ty tsika ty Europa amy tenanao an'izany fa isy raha eo tsika ho manaratsika ny zavatra mitranga azavariana loatra ianao fa tsotra fotsiny koa ny tenako aminareo fa kazara fotsiny amin'ny tsitoa de hiadany ianao nizaniza mety te anakorotana ny fiainanao anakorotana anao tsy ananao fiadanana fa kazara amin'ny tsitoa fotsiny ianao de milamina fa kazana amin'ny tsitoa de hiady anao zany nao tongavany soa aminao ny fifakazaranao amin'andriamanitra ianareo nahazo valimbavaka ireo raha ohatra zao nareo a nahazo amaky de hiala de ihina moa zavatra mitraky de misolo olona vaovao fotsiny ndray nareo eto amin'ny fandarana eo amin'ny efapolo eo ihany tsika ngeny mijery ety paritsika rehefa tonga dimapolo misy fotoana tsika nanao an'le gilgala tafakatra valopolo rehefa manao an'le seminery ireny ety de miteny anareo sady fa any amin'ny volana septambra faraparany volana aout any tsika de anao fifiadikanina metraka ny fiainantsika fiatanana de amin'io zay tsika reo bempijery be de rehefa vita ndray iny de tsy hitandray ny olona fa iny nefa tsy maninina ihany fa nle olona mampalahelo tsy mety mifankazatra amin'andriamanitra mihitsy misy olona ohatra zany mihitsy a misy fotoana mavarira kela sady mitsika kela mahita messageny sasany aminareo ekena aloha fa samyzay raha nge tsika nazakoa ringe tsy mahavita mandeha message anareo fa misy olona vondro mihitsy zany remarika an'zay zavatra e tamin'ny volana tamin'ny 2019 izy a mandeha message eto ambavaka fa ohatra zao a ohatra zao de 2020 eto ambavaka ohatra zao fin 2020 eto ambavaka fa ohatra zao vao tamin'ity herinandro ity fa mangatabavaka fa ohatra zao impiry zany anatin'ny telo taona ino moa zany zavatra tiako tenenina tsy hoe mitsara ivelany a fa raisy fotsiny hoe raha ohatra hoe raha eto ohatra nahitanao an'andriamanitra mahita varimbavaka eto ianao de manina ary tsika nisy sady izy tsy hitany hoe tsy mandefa message amiko a kotsi nge zao hoe zany sy nahateo da zany zao eto foana fa tsy mivola fandefa message tamiko ohatra tsy lany am'le message zany ny zava-dehibe am'le tsika aloha hoe aza manadiny fiarahantsika mivavaka ny olana nareo zao manomboka mifakazatra amin'ny tsotoa nareo nge zao hoe ngamo de verinao fa olona misy olona atao zany itody raha ony sosy rodiny marisa pertsava zany ary vo nitahiny tompo be mihitsy zany fa teneniko anao
Halleluja. Fa zareo hoe zay tonga eto zany zay anarana pro de enga nisy olana re misy olana tsotra zany io ihany ka misy olana tsisy olany reo fa milamma tsara reo fa reo naninona te hiada de mifakasatra amitsy to ianao misaky mitonga eto ianao zay de misy olana de raisinao ohatra zay daholo ny olona aa mifakazatra amitsy to ny olona de hiadana zany mahatongavany soa aminao. Alleluja. Masina anao mandresa fampianarana avy amin'ny vavany, alatsaom-ponao ny teniny, alatsaom-ponao ny teniny nosy Jehovah, alatsao. Misy amintsika midona eto ny teny de fio lasa midona de la ianao zany vorongisa, vorongisa tsy mandray rano izy ny fomba fiteny, miletika anaty rano izy boka avana izy maina be, impiry anao mihitsy anaty tenin'Andriamanitra boka avana anao maina be, impiry anao mihitsy anaty fitombavaka boka avana aza mba vorongisa anatin'ny fanompoan'Andriamanitra fa mandraisa alatsao any am-ponao ny teny. Oka tena olentika tena ho tanteraka eo aminao ny tenin'Andriamanitra. Alleloia. Raha miverina aminy ianao a de aorony tsara. Eny, raha mpanalavirinao anao ny lainao ny eloko mazava be zany. Alleloia. Raha tianao Andriamanitra anakaiky anao a de alavirinao ny eloka, alavirinao ny fahotana ary eo any amin'ny vovoka ny akorambolamena sy ny akorambolafotsy ary ario eny amin'ny vato ny andoasandrika amin'ny volamena vany ofra zany ny volamena ambony karazana indrindra fa tsy toy ny akorambolafotsinao sy akorambolamena anao ary volafotsy mamirapiratra ho anao koa am'izany de iravoravo amin'tsy toy ianao ka anandratra nytavanao amin'Andriamanitra am'izany fotoana zany rehefa Andriamanitra no ataonao akorambolamena akorambolafotsy zany hoe ambony indrindra amin'ny fiainanao. Halleloia. De iravoravo aminy ianao de anandratra ny tavany anandratra andrasoke de anandratra ny tavanao amin'Andriamanitra raha nyvonaminy ianao de ianoanao izy ary nyvoatinao de efanao raha misy kasainao atao de ho tanterahana aminao raha mirapiratra aminao amin'ny lalanao ny mazava raha misy mety ataonao hoe misandrata am'izany ianao zany efa miserin'Andriamanitra efa miteny fotsiny ndray ianao. Halleloia. Tsisy olona netiravanao izy izy soa meva. Halleloia. Raha misy mety de ataonao misandrata ataon'Andriamanitra efa mpanompo ndray zanao de manery tena ovonjeny anavaka ny olona meloka izy eny fadivantananao no amonjeny. Alleloia. Zany ndravana raha te ianao iadana ny fanafodinao ny lakileanao. Halleloia. De fifakasaranao amin'Andriamanitra dao mba isaky fakasatra amin'Andriamanitra oka zay ravana le tselitselika zany ravana malala tena variana za variana tena variana Jesosy a ny za mivavaka foana hoe Jesosy a mba omeo toe-po. Halleloia. Ohatra aminay tam'izay vo nivavaka reto olo reto zay ravana tam'izay nanomboka nivavaka tao anaty toerana tam'izany de nivavaka nivavaka teo am'izay tsy niala teo intsony na nitahin'ny tompo tsy niala teo intsony roviny ianao vao mba hanao alimbavaka fisaorana an'Andriamanitra rehefa mba tahin'Andriamanitra misy olona vao tahin'Andriamanitra de tsita adiny Andriamanitra fa nohatra am'izany ny tokony ataonao ary efa misy fahasoavan'Andriamanitra amin'ny fiainanay mianakavy kely de zavatra mba atao manao alimbavaka. Halleloia. Aza lasa mifidy anao alimbavaka ihany aloko voany amle teny tompony de mifaly manao alimbavaka fakazatra amitsy to za tsy andro hoe any anatin'le olana ny alimbavaka ataoko de hitan'Andriamanitra ake zay ravina de so zany hoe sina ona fifandraisantsika aminy keny zava-dehibe zany hoe aloha tsy olana natao tonga amin'ny raty fa aloha mba falimbavaka fitahina de io izy maninona izy manao alimbavaka ihany ke izy fandray amin'Andriamanitra ihany ke izy le tsy ikiravana ndrindray ny fomba hitsoan'Andriamanitra anao tsy mety mitodiky izy tsy asiana olana kely tena hoe tsy mba leo an'izany olana kely ndray de ety andoarika ndray de ivaka zatra amitsy to ndray tsy mety zatra miaraka amitsy to mihitsy ny zatra miaraka amitsy to zany na mamy na mangidy na fiakarana na fidina na mangatsika na mafana riavana na ambony na ambany miaraha amin'Andriamanitra ivaka zara amin'Andriamanitra ianao. Salamy fadimy amy dimapolo a lavalava ngambany izay a salamy fadimy amy dimapolo andiny faharoa amby roapolo ahoana ny tenin'Andriamanitra apetrao amin'i Jehovah ny entanao ary izy no anohana anao tsy avelany angozozo mandrakizay ny marina ny entanao iny roviana ny apetrakao e ianao vezivezy eo anao mpitondra ny entany iny foana entinao foana entinao foana dao mipetraka amin'i Jesosy iny. Alleloia. Meo an'i Jesosy ny entanao tadidiko mihitsy zany izy zany taloha tamin'izay mbola naditra de misy fiangonan'izay ny sokatra tao Madagasikara de tanora kely ohatra ny taolo no miditra tao de nampianatra anay an'le iry zany omeo an'i Jesosy ny entanao fa izy no
mpanira an'izany nefa mio an' jesosy ny entanao ampy zay ny fitondranao ny misy aminareo mitondra n'iny foana mitondra n'iny foana anazy ny ompolana izy ny ompolana tofahina ambe foana andiny fahatelo ady tadidika eto zay akino am' jehovah ny asanao de ho lavirary izay kasainao halleloia ary jesosy nampianatra koa ozy jesosy hoe any amin'ny matio any zany teny zany jeretsika zay te zay matio a toko fa matio toko fa enina andinyny fadimy amby roapolo ny rolekuily iriny alleloia zany zao teny rodina ompony mihitsy ny azy ny alaketany azy alleloia amen fakazalala amitsy to berta na tonga andreny a fa za misy commentaire nareo tsy hitako mantsy satria zany manidy izy ty mifantoka tata teo matitoko fa enina andiny fadimy amby roapolo ary noho izany ozy izy jesosy de lazaiko aminareo aza manany amin'ny ainareo na izay hoaninareo na izay otronareo ny amin'ny tenanareo de zay ho tafianareo noho ny aina va mihoatra noho ny anina ary ny tena noho ny fitafiana tsarovy ny voromanidina tsy jovy ny voromanidina fa tsy mba mamafina amijinja na mitaona ho any atsopotra reny ary nrainareo zay any an-danitra mamelona azy mo tsy mihoatra lavitro izany vanareo ary izy aminareo na de manaza mahay manampy ny andro zay iay nahoana ny manany amin'ny fitafiana ianareo dinio tsara ny faniriny voninkazo any an-tsaha tsy mba miasana mamboly reny nefa lazaiko aminareo fa na de solomona teo amin'ny voninahiny rehetra zay tsy nitafy taka ny anankiray tamin'ireny ara ny ahatra ny an-tsaha zay atsipany anatin'ny afo ihany any am-patana ihany rampitso nampitafian'andriamanitra to zany tsy mainka fa ianareo va ry kely finoana aza manahy ianareo hoe inona no sotronay inona no hoaninay na inona no tafianay zany rehetra zany de katsahany jentilisa fahatratra fa fantatra nrainareo izy any an-danitra fa tokony anareo zany tokony anareo zany rehetrarehetra zany fa katsao aloha ny fanjakany sy ny fahamarina de anampy anareo zany zavatra rehetra zany ary am'zany aza manany amin'ny ampitso anareo fa ny ampitso anany azy ampo an'ny andro ratsy ny miseho aminy alleloia mety efa amin'izy zany teny zany mety efa amin'izy ny fampanantenana be te hoe aza manany amin'ny ampitso a ianao aza manany am'izay hoaninao zay sotronao ozy jesosy hoe aza manany amin'ny ainareo de zay hoaninareo sy zay hosotronareo na ny amin'ny tenareo na zay hotafianareo moa ny aina tsy mihoatra noho ny anina fa aina aza homen'andriamanitra anao velona ianao androany de sakafo hoaninao ve andriamanitra ve de anao zany hoe velona ianao androany velominy fa ataony matin'ny any hoanina ianao vo miratra de zao foana tenenina ijeryny fahasoavan'andriamanitra vaovaondrianao za isaky ny miratra de zao foana mba ao an-tsaiko fiainana vaovaondrianao tsy miverina ny rapitso alleloia tsy miverina ny rapitso misy zavatra mahafinaritra afa ndre ataon'andriamanitra androany mahafinaritra angeravan'andriamanitra tsy lany zava-tsoa angeravan'andriamanitra vo miratra anao de efa fantatra ndre zava-baovaondray ozy izy raha latozy mahafinaritra rehefa anao commencement de zao ny ao anatin'izainy za koa ohatr'zay ohatr'zay daholo tsika rehetra hoe efa mitantena sa ty ahoana ndray reny ataon'andriamanitra androany za nge ohatra zany koa indrindra rehefa ohatra hoe anomana toriteny sabata sy ny sisiny de rehefa somary de zao ny anatetretra jesosy a o jehovah andriamanitra fahanay masy inona ndray reo zany fitondrana efa mitantena ndray inona ndray reo zao satria ny toritenytsika reny mantsy a tsy hoe tsika mantsy tsy hoe manana pericope de hoe toriteny amin'ny lady fa efatry ny volananina de ity no jerentsika voaba tsisy an'izany eto fety zany tena io mihitsy any hoe inona andriamanitra no afatra avy aminao de jerenao fa afatra za zao teneko anao ijoroko avombelona aminao ty alleloia tsy haiko nareo a fa tsy zay arery no hitako fa misy olona maromaro tato amin'ny groupy a tanao toriteny tamin'ny sabata fa tena ijoroko vavombelona aminao fa tanteraka taminay alleloia tanteraka taminay iny zavatra iny tanteraka taminay toriteny eno fotsiny toriteny tamin'ny sabata dito anao fa tena nahotsakotsan'andriamanitra ny tany sy ny lanitra nampidinian'ny javatra fitahina mahafinaritra tanteraka taminay iny ka ito tsy perikopa hoe no manina fa
ozy any ohatra anao zavatra ty zany tenomeko anareo, misy fotoanatsika miatrika ady ampahirizin'andriamanitra melo, misy fotoanatsika ohatrzany andriamanitra ke tsy manateny antsika zany. Zao rehefa anao malala, ianao aza manany amin'ny hoavinao zany. Andriamanitra tsika mpanjaka ny zava-boary, formalité zany mbola tsinitsiny zany, firin'ny mpiaza zany de efa maty. Tsy angaha firin'andriamanitra ty firin'ny mpiaza zany, ambony indrindra amin'ny zava-boary. Voninkazo tsara be de tapatapahan'ny olona iny fotsiny de atao anaty vazy, ka anao azo tapahana de atao anaty vazy zany. Alleluia. Koreny ve ravana tahian'andriamanitra? De ianao ve de tsy ho tahian'andriamanitra? Zao anefany amaranako azy, tsy afaka manao ohatr'izay fotsiny ianao. Za zany a de tena tsy maninona zany io hoe za anga ambony noho ny fonina moa ny voninkazo aho lamina foana ny fiainako. Atandreva mety tsy lamina io a, misy zatra fampiankina aminy ary i Jesosy hoe tsy tokony ananareo raha misy raha ohatra ka tsahanareo aloha fanjakan'andriamanitra. Ny olona ohatra mihitsy any resaka tamin'olona zao nteny eto an-davo izy a, ny paradisy eto an-tany, ny an'ny vazaha, ny fisainana vazaha. Tsy miraharaha zay lanitra, tsy miraharaha zay andriamanitra, tsy miraharaha zay fiainana mandrakzay, fa ny zay ampilamina eto ny atao. Zay tsy mikatsaka an'izay ampilamina eto, ny anao ny eto a milamina ho azy, tena tadidinao ka tsao fotsiny ngeny ny fanjakan'andriamanitra fa ny eto milamina ho azy. Tena teneniko anao zany, tsy voatery mihazakazaka mitotototo zany ianao, fa ny eto milamina ho azy zany. Raha vao nresaka taman'olona, misy olona tahian'ny tompo zay miaraka amintsika eto. Alleluia. Mihetikiditra ho azy zany fotsiny fitahian'andriamanitra. Izy mikatsaka amin'ny fanjakan'andriamanitra izy. Za mahita zay mivady mety efa zany olo zany de eto mikatsaka amin'ny fanjakan'andriamanitra. Fa nijoro vavolombelona zay androany fa tsy fiainany zany ra tsy mino anao hoay fa misy milamina tsara ny fiainany. Ka ny olona ilamina tsara ke de ny olona tena ireo olona mantanina ny hoaninay, ny anositronay, misy aminareo fa mitaitena sadiny amin'ny rapitso, ina ny hoaninay, ahoana ny farany folona, ahoana ny ka tsao fotsiny aloha Jehova e, raha ka tsahanao Andriamanitra, ka tsahanao fanjakan'Andriamanitra de mandeha ho azy manaraka fotsiny zany rehetrarehetra. Ny tsy ampy aminao zany de fikatsahana ny fanjakan'ny lanitra, fikatsahana ny fanjakan'Andriamanitra. Zay ny tsy ampy aminao. Ahinao daolo ny zavatra rehetrarehetra, fa ny zavatra tsy nahinao de zavatra anankiray lesle tena heriny de ny fanjakan'Andriamanitra. Ifampitondra vavaka tsika rehefa aorianany teryty ny angatahako aminao de zao, ka tsao mihitsy aloha Andriamanitra. Inge ravana ny valombavaka io, na ho avy tonga eto isam-bolana ary ianao misy valombavaka ho anao, fa ianao raha mikatsaka ny fanjakan'ny lanitra de io valombavaka io fiainana, fiainanao ay io. Tsy misy fotoananao tsy mila mangataka. Za ry havana teneniko anao, tena teny anatrea an'Andriamanitra, tsy tadidiko mihitsy zany zay zany hoe manao atovavaka io mampa Jehova mba omeo an'izao moa azafady. Zany zavatra nitranga teo fiainanay tamin'ny herinandro ty valombavaka zany ke raha valombavaka ohatra tsy tadidiko ry ary hoe tena nivavaka be tamin'izany, hoe nitolona ny fadianina be tamin'izany. Fantatr'Andriamanitra hoe eto ny fotoana eto a ty le izy. Alleloia. Ianao a sasatry ny maga Jehova aiza ihany de tonga indray anao afakery taona ahany, fa ianao raha mikatsaka ny lanitra ianao de zany rehetrehetra zany mandeha fotsiny. Gagadrany hoe hoay misaotra tsy nataona, misaotra raha io, misaotra Andriamanitra. Ho tain'Andriamanitra itsika rehetrehetra zany leva kory tsy midika aza mangatabavaka ianao a, fa angatabavaka ianao a zay hitondram-bavaka, fa ianao ao ambadika zany ataovy tsapanao fa tian'Andriamanitra ianao. Alleloia. Tian'Andriamanitra ianao nge ryhavany de valombavaka io anambatambazan'Andriamanitra hoe avy amin'izay aza mionona mifankatam-bavaka fotsiny fa ndeha hikatsaka ny lanitra. Kadoro endry fanome anatsika de ny lanitra samy tahian'Andriamanitra isika tsirairay avy mahery izy taona hiditry mampiona araka amintsika eto avy eo arina tiry tya anomboka hitondra mbavaka aza dino a ny SMS aty amin'ny radio ki radio a mahafinaritra be fa hitako tonga ao a fijoroana vavolombelona ary ny tena betsabetsaka. Sotra sotra anareo satria mba maherikonge zay mpitondra mbavaka mahita anareo hoe tahian'Andriamanitra
de refaçam por a missão na vavela de fazer aqui nem isso an de letra na bavaca como de letra na bavaca quando está indo tu para descer então um banal ande mantra um batica ande mantra mais eres a palavra aleluia eba um banal Sorana Andriamanitra izany izany a ombanao Andriamanitra
dia mahery izy ianao a, dia ho tahiny tompo a, dia manana mpino vaovao antsika androany a, mampionina ny anarany a, tonga miaraka amintsika eto izy androany a, hitondra vavaka antsika rehetrarehetra, tahiny tompo mampionina. Tahitombo daholo tsika rehetrarehetra de faly ndray miaraka aminareo androany mareta hatramin'ny farany a hitondra mbavaka indray tsika sady sady ho tenentsika androany ny fijoroana vavolombelona no sady hitondra mbavaka koa tsika satria mba mampahery anareo le mangata bavaka ihany koa le fijoroana vavolombelona fa milohan'izay aloha de zany hijoro vavolombelona voalohany satria androany ny zavatra kely nitranga zay somary tsy salama za tamin'ny maraina narary vavony be zay. De tsy haiko zay nahazo ao hoe zavatra nohanina nefa ohatrany tsy teny hoe ny zavatra hohinina loatra fa nietsika be mihitsy areti mba vony tamin'ny maraina de tena nalemy nalemy be tsy navita nininna tena reraka be de zana ny vavaka ara tsy navita hoe ndeha andoalika hivavaka sy ny sisa fa tena reraka be de tsaroko tampoka fotsiny hoe ohatri ihona moa androany de laripi de tonga saina hoe jesosy a ay moa androany fitondranam-bavaka raha alina de zay fotsiny teneko hoe jahoana moa zany jesosy za hitondram-bavaka raha alina nefa zaro marary de zany hoe tsotra mampahafahafa ihany a jesosy a fa nanomboka tamin'ny maraina maraina zako no misakafo a ny atoandro tsy nihinana satria tena tsy nety mihitsy ny vavony a ariva tamin'ny enina de tonga de nitsangana fotsiny hoe nde hisakafo a za a fa mino a fa za tsy aninina ntsony de ny sakafo tamin'ny enina verina tanteraka natanjaka sitrana ohatrany tsy nanintsinaninina zao tena salama be tsisy ohatra zany a ary afaka tena hitondra mbavaka atsika rehetrarehetra de mahereza fa mandalo ny aretina fa andriamanitra koa tena manasitrana foana de voninahitra ao an'andriamanitra irery ihany araka nytoriteny teo hoe fiainanao atsika misy fotoantsika marary fa fiainanao atsika koa ny sitrany alleloia atsatsapa koa tsika hoe nysitrany jesosy raha tsy marary de nandray koa tsika mba matsiaro kely azy rehefa ohatra reny a fa maherezitsika rehetrarehetra alleloia eny ary de tahitompo ary tsika hitsavatra any amin'ny fitondranavavatsika mahafinaritra moa fa misy fijona vavolombelona ihany koa tonka ama vavakina kely ihany koa ny fijona vavolombelona fa tsy mifangatahnbavaka any de tahitompo tsika rehetrehetra hitsavatra any ary tsika amin'ny fitondranavavaka dia letsika mampionina ny fitenenana tahitompo ary tsika rehetrarehetra daoary anomboko tsika hitondra mbavaka tsika amin'izao fotoana izao aloha a ny toriteny teo zay andao tsika riavana ao anatin'ity vavaka ity de ny indraindray ny sakana eo anylohantsika mahatonga antsika tsy mandray valom-bavaka de mifanahina misy tahotra de misy tsy finoana ary anatitsika any de tonga tamintsika ny tenin'andriamanitra androany za ndaotsika analany tahotra anatitsika ary tsy vitany hoe manalany tahotra fotsiny koa fa iteny am' jesosy tsika androany hoe jesosy a za andro soara-panahy hikatsaka amin'izay a ny fanjakanao mety mbola le mandalondalo fotsiny ianao mety mbola le mangatabavaka fotsiny tsika fa ndaotsika tena hikatsaka ny fanjakan'andriamanitra ry avana malala ivavaka tsika amin'izao fotoana izao jesosy a misaotra anao zany amin'ity fotoana androany ity mankasitraka anao zany amin'ny teninao zay norenesinay teto indray androany jehovahandriamanitro misaotra fa miteny aminay ianao ny amin'ny tsy tokony anahinay ary zany teninao zany de efa noteneninao efa roa arivo taona mahery lasa jesosy fa mandraky tiny androany aniny ina mety fiovahovan'ny fiainana sy ny fahasarotan'ny fiainana faharatsiny fiainana jehovahandriamanitra ary raha mahita fa miasarotra sy miaratsy ny fiainana fa nyteninao anefa tsy miova fa raha tamin'izany ianao no nyteny hoe aza manahy ny amn'izay hohaninareo zay hosotroanareo fa ka tsao aloha ny fanjakan'andriamanitra sy ny fahamarinana de tsy miova zany teninao zany fa raha hikatsaka zay de mbola azonay atao foana ny tsy atahotra mbola afaka ataonay foana ny matoky miantehitra aminao ary mbola azonay atao foana ny anana fiainana miavaka jehovahandriamanitra satria zanakao zay ndre jesosy amin'izao fotoana izao tonga eto anatrehanao indray zay tompo a manolo tena ho anao zay jesosy ary raha misy olo ato andriamanitra amin'ny teny fa tena hikatsaka tokoa tena hitady tokoa tena hivavaka marina tokoa anaradianao tokoa hifakazatra aminao tokoa manomboka eto jehovahandriamanitra de fantatro sady fa manomboka eo de araka nytory teninay teo fa ho fiainana ho azy ny valim-bavaka jesosy a raha ny sitraponay inge de zany jesosy ary ny anton'izao fandaharana izao inge jehovahandriamanitra de mba hahatonga ny olona hifankazatra aminao hoe
tsy eto an-tany ihany fa etoy hatra any an-danitra Jehovah'Andriamanitra. Dia ndreto izay tonga eto anatrehanao androany manavao ny fanoloran-tenanay. Raha mbola misy any anatinay ihany ny tahotra sy ny orohoro ny fanahina ny amin'izao fiainana izao, Jesosy tsy afahanay mandroso. Ao anatin'izao vavaka izao dia angatahanay ny tananao mahery, analana izay anatin'ny fonay tsirairay avy ihany, anatin'ny fisaina ny tsirairay avy ihany Jesosy. Ho afaka manomboka tsy fanahina sy tahotra sy orohoro izany amin'ny ho avy fa hanomboka hipanjina anao izy, dia hanomboka hahery izy, dia hanomboka hatoky izy ary tsy hanam-panahinany amin'ny ho avy. Dia misaotra anao sady ny avalim-bavaka indray izay efa horaisinay, ary misaotra anao ihany koa ny avalim-bavaka izay efa noraisinay taminao ny amin'nyrety fijoroana vavolombelona maro izay voarainay androany. Jesosy eo sy ny tamin'ny herinandro nandray fijoroana vavolombelona foana izay, ary izaho manokana koa dia misaotra anao androany satria fahagagana nataonao tamiko Jesosy. Dia voninahitra ny eo anao rery ihany. Halleloia. Amen. Ho tononiko izany ny zavatra entina mbavaka dia ety mampionina mbavaka avy eo. Ampivavy anankiray a mangatabavaka fa nony ny akavanana dia marary azy mafy amin'izao fotoana izao. Etsika mbavaka any a izany rahavavitsika izany. Jesosy a mitondra mbavaka izay amin'izao fotoana izao a ny rahavavinay izay marary ny nony ny akavanana Jesosy a entinay eto anatrehanao izany Jehovah'Andriamanitra. Rehefa misy zavatra miseho tahaka an'izany tokoa Jesosy dia nandray tonga ny anatin'ny tahotra, indraindray ny devoly manararo ohatra dia mitondra zavatra mamafy zavatra anatin'ny saina any Jesosy eo. Fa androany izany mihitsy aloha ny fehezinay voalohany amin'ny tendroany ity, izany mihitsy aloha ny deliverenay voalohany, dia ny devoly mitondra bitsibitsika anatin'ny saina any fa tsy manan-kery tsy manam-pahefana. Androany izay Jesosy tonga mbavaka an'izany rahavavinay izany izay tompo a, ianao mihitsy any Jesosy hampidina ny fanampanasitrana ho ao aminy Jehovah'Andriamanitro sitrano izy, ataovy tsapany akory hoe ataovy tsisy nininna mety manana programa izy Jesosy any amin'ny dokotera na zavatra tahaka an'izany, fa tsy tonga amin'izany kory izy, dia fa ho hitany ny fanasitrananao, ho hitany ny fanasitrananao Jehovah'Andriamanitra, ary angatahanay izany hidina amin'ity alina ity, angatahanay ny ositry ny fanasitranana hidina amin'ity alina ity Jesosy eo, ny ranao hikoriana anatin'ny vatany manontolo. Halleloia. Vonahitry ny anaranao rery ihany ny fahasitrana izany rahavavinay izany. Misaotra Jesosy a. Amen. Misy fangatahambavaka ihany koa fikarakarana taratasy a zava-dehibe, taratasy tena zava-dehibe any firaisana fa tsy mety avoaka ny any mihitsy satria efa roa herinandro zao fa hoe tsisy mpanao sonia mba ho antsika mbavaka ho tafavoaka soma tsara. Antsika mbavaka izany taratasy izany amin'izao fotoana izao Jesosy a, mitondra mbavaka izay amin'ny fikarakarana izany taratasy izany Jesosy, satria dia tena taratasy tena ilaina maiky ary ankinan-javatra be kanefa dia tsy mbola mivoakatra amin'izao. Jesosy hoe inona moa zavatra tsy hainao atao, ninina ange Andriamanitra tonga teo anatrehanao dia ianao no manana ny vaholany ary ianao no manamora ny zavatra rehetra Jesosy a. Fantatro mihitsy amin'izao fotoana izao ny fanainao masina dia anaitra ny olona rehetrehetra izay miandraikitra n'izany taratasy izany isambaratonga an'i Jesosy, anamora ny zavatra rehetra ianao Jehovah'Andriamanitro ampivoaka n'izany taratasy izany farak'izay aingana Jesosy a. Dia ho faly ny mpanomponao satria nandray valim-bavaka izy. Dia misaotra tompo a. Halleloia. Amen. Vehivavy anankiray koa mangatabavaka fa marary ny mamany a any Madagasikara, dia mbaitsika mbavaka koa ny mamany a ho salama amin'izao fotoana izao. Halleloia. Antsika mbavaka izany rahavavitsika izany Jesosy, mitondra mbavaka n'izany renim-pianakaviana izany izay amin'izao fotoana izao izay miaina ao anatin'ny tsy fahasalamana Jesosy malalo, dia aterinay eto anatrehanao izy Jesosy, batainay eto anoloanao izy amin'izao fotoana izao Jehovah'Andriamanitra. Mety tsy mavita izy na dia ny mivavaka akory azy amin'izao alina izao satria miaina ao anatin'ny fanaitanana sy ny aretina, fa izahay kosa eto dia misolo vava azy Jehovah'Andriamanitra, mivavaka ho azy ary miandrandra ny lanitra izay amin'izao fotoana izao, miandrandra fanasitrana avy any an-danitra izay amin'izao fotoana izao Jesosy, ho an'izany renim-pianakaviana izany. Dia entinao anatiny mihitsy ny herinao anasitrana azy, hikasika azy Jesosy, dia ampody indray ny fahasalamany. Ho voninahitry ny anaranao rery ihany. Halleloia. Amen. Vehivavy iray mangatabavaka mba hitombo tsara ny ara-panahy. Tsara be izany fangatahambavaka izany a antsika mbavaka mba handroso ara-panahy. Jesosy izany tonga mbavaka n'izany rahavavy izany izay Jesosy izay manana hetaheta tompo, handroso Jesosy a, hitombo Andriamanitro. Izay misaotra anao ny amin'izao fandaharana izao satria
manomenao an'izao zay mba afanay mandroso, afanay mitombo isan'andro isan'andro amin'ny fiara-panahinay sy ny fampantaranay anao. Tehirizo izany rahavavinay izany jesosy a, tehirizo isan'andro isan'andro izy. Aza velanao very zay rehetra voaray an'i jesosy malala mba tonga azy itombo isan'andro amin'ny fanjakanao. Nambolena izy dia navelanao aniry izy, dia avelanao itombo izy, ary avelanao amoy izy jehovah andriamanitra, dia amovo tsara amin'ny fanjakanao izy jesosy, ary ahita indray zay fa olona androso ara-panahy zany rahavavinay izany. Tsotra indrindra jesosy a, anao ny foninahitra. Halleluja, amen. Vehivavy iray misy fanamanam-bady a, itsika mbavaka ihany koa izy a, sady ataontsika deliverance amin'izao fotoana izao. Itsika mbavaka izany vehivavy izany a, misy fanamanam-bady. Ny endriky ny fanamanam-bady moa mety misy tsy mahalala an'izay eto a, mety hoe voahaingana. Fa matetika ohatra hoe manofy a, dia manofy manofy raisana amina olona tsy fantatra izany amina fanahy. Dia matetika izay foana ny sehony ilay fanamanam-bady. Sao dia misy an'izany mantsy eto, dia nandeha mety tsy fantatrareo ilay izy a, fa ohatrohatr'izay. Matetika izy io amin'ilay raha mitovy matetika, indraindray io olona io foana ny hitanao anatin'ny nofy a. Ary ny vokadratsy ny fanamanam-bady a, dia mitondra fikorontanana rehefa olona manana tokantrano, dia mitondra tsy fankatiavana eo amin'ny ranovady, mitondra fikorontanana. Raha olona mbola tsy manam-bady moa noho ny amin'ny fanamanam-bady dia tsy mahita vady mihitsy a. Zany rehetrehetra izany a, tsara fantatrantsika daholo izany a, dia andao ary hivavakatsika. Etiny ambavaka jesosy andravavy izany amin'izao fotoana izao, izay misy fanahy manam-bady jehovah andriamanitra, ary mahatonga ny fiainany tsy milamina mihitsy izany fanahy izany jesosy, izany fanahy ratsy izany jesosy kristy tompo a, mamangy azy isan'andro jesosy, eo mitondra fisakatsakana eo amin'ny fiainany jesosy kristy tompo a. Androany izay dia mandidy sy manapaka, mandidy mandroaka n'izany fanahy manam-bady izany izay amin'izao fotoana izao ny amin'ny rahavavy io. Raha azonao atao rahavavy a, dia apetrao amin'ny kibonao ny tananao amin'izao fotoana izao a, dia anao délivrance anao izahay. Apetrao amin'ny kibonao ny tananao, dia tsika hivavaka amin'izao fotoana izao. Zay rehetra mahatsapa zavatra tahaka izany ihany koa, mety mahatsapa an'izany ianao a, dia amin'izao fotoana izao apetrao amin'ny tananao ny kibonao, dia hivavaka tsika amin'izao fotoana. Androany izay jesosy, dia ndretsy jesosy a, efa nomenao anay ny fahefana jehovah andriamanitra. Avy any an-danitra izany fahefana izany jesosy, ary fahefana nomena azy rehetra mino izany. Ary androany izay dia mino, ary ianao nefa nilaza jesosy a, fa raha mihetra tanana marary dia ho sitra nandroaka demonia amin'ny andalanao, dia ho afaka izany jesosy. Androany izay tena mandroaka demonia, satria dia tena asan'ny demonia izany zavatra izany, izany fanamanam-bady izany jehovah andriamanitra. N'iza n'iza olona tonga eto androany ka manana an'izany olana izany, androany izay dia mandidy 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 mandroaka n'izany fanamanam-bady izany, hiala ao anatiny reto vehivavy reto, na reto lehilahy reto ihany koa raha misy an'izany eto jesosy. Didina sao roana amin'ny anara-maherinao izany jesosy kristy tompon'ny sabata. Roana amin'ny anaranao izany jesosy tompon'ny sabato, amin'ity alina ity mandidy an'izany fanaratsy izany izany, mandehandeha anatin'ny kibony any, anatin'ny vatany manontolo any, tsy afaka mamangy azy tsony amin'ny alina fahafatoranay amin'ny raha maherin'i jesosy kristy tompon'ny sabata, doranay amin'ny afon'ny fanamasina, tsy afaka manelingelina azy tsony. Fa roana hiala eo amin'ny fiainany mihitsy izany fanaratsy izany, tapahanay mihitsy fifanarahana nisy teo aloha, na tamin'ny alalan'inona na tamin'ny alalan'inona, tsy afaka mitondra sakana, tsy afaka mitondra fikorontanana eo amin'ny fiainana ndreto olona ireto amin'ny anaran'i jesosy kristy tompon'ny sabata. Mandidi ny fanaratsy rehetra zay hiala amin'izao fotoana izao, ary tsy mahazo manakery, tsy mahazo manam-pahefana amin'ireo olona ireo. Fa androany dia rakofanay amin'ny rany jesosy ireo olona ireo, tsy azonareo atao na inona na inona intsony, hatsarana anareo anjara fahefana intsony, ny anaran'i jesosy tompon'ny sabata. Halleluja, amen. Mangataka babaka koa fa misy olona misara-panambadiana dia efa ela, dia nefany a mba entina mbavaka mba hiverina reo satria miverina manana fifandraisana ireo zareo zao, dia mba hiverina hivady hifamerina ry zareo. Halleluja, tena hiverina hifamerina ireo fa azadiny jesosy a. Maromaro mantsy ny olona ohatr'izany indraindray, dia rehefa tafaverina soamantsara ilay vadiny dia adino amin'izay jesosy, fa lasa izy alohany amin'ny vadiny. Fa sady hiverina ny vadinao a, jesosy koa eo foana, dia mbavaka antsika amin'izao fotoana izao. Jesosy izay tena mbavaka izany olona izany izay manana olana ara-tokantrano jehovah andriamanitra, ary dia nisaraka mihitsy jesosy a, lasa ny vadiny. Fa ankehitriny noho ny amin'ny herinao, dia manomboka amin'ny fandray indray ry zareo jesosy, ary fantatro andriamanitra fa tsy nataonao kisendrasendra izany zavatra izany, fa efa misy programanao ambadika izany jesosy a. Ndrao izay mitondra mbavaka izany tokantrano izany, amin'ny alalan'ny hositra ao mihitsy jesosy nisy tomanay an'izany izany vadiny izany no tafaferinao anatin'ny tokantrano. Entiny ambavaka mihitsy amin'ity alina ity, ny fanainao masina no mahainga azy, fanainao masina hibitsika ao anatin'ny sainy ao jesosy,
tena fananao masina mihitsy na metraka fitiavana mahery vakeo anatin'ny fony ao atonga azy iverina somatsara ny amin'ny vadiny jesosy a tena hitiny ambavaka izany amin'ity androany ity tsy voaraina roa no hitanay tahaka an'izany jesosy fa apetsaka no efa hitanay nentina ambavaka fa tafaverina somatsara ninina mety fanaratsy mitazona an'izany olona izany ninina mety asana devoly mitazona an'izany olona izany any amin'ny toerana misy azy any androany dia tapatapahanay amin'ny anaran'i jesosy izany fa zany olo izany dia tafaverinao anatin'ny tokantrano amin'ny anaran'i jesosy tafaverinao anatin'ny tokantrano amin'ny anaran'i jesosy aleloia ary dia hiverina hivady ary dia hifankaty ary tsy saraka intsony ary hiara-nompo anao hiaraka hiazakazaka amin'ny fanomponanao dia misaotra jesosy a voninahitra ny eo anao rery any a amen ivavaka ho an'olona anakiray sika izay famararina resy ny herinandro zao a voanytazo sady mikohaka ary tsy mahinakanina dia tsika mbavaka izy a amin'izao fotoana zao dinina ny anarana tonoana ny anarana etsika mbavaka ary a idinina amin'izao fotoana zao marary a marary a tsy misakafo a dia tena mbavaka raha mino ianao matona andeha atao andrepa fitondranambavaka dia satria ianao mino a dia hitanao fa hositrana zany olona izany jesosy a entiny ambavaka idinina amin'izao fotoana zao zay marary jesosy a tsy mahinakanina tena hoe iady ao anaty aretina sy fanaitainana amin'ity alina ity jesosy eo entina eto anatrehanao izy jehovah andriamanitra inonay fa efa misy ny fitsaboana izay atao misy ny fanafody izay efa ny hohanina fa reny rehetrarehetrareny jesosy dia misy fetrany ihany fa ianao jehovah andriamanitro ianao ilay andriamanitra mpanasitrana ambony ambony indrindra ianao ary atsony ianao jesosy a tsy mila fanafody ianao fanontananao mikasika dia efa fanasitranana jehovah andriamanitra teninao ray monja jesosy a dia mitondra fanasitranana sy fananganana ary andrao izay dia mangataka jesosy a ny tananao any hitsotra anyendri ny loharanona retina amin'izany olona izany hitondra fanasitranana ho azy amin'nity alina ity dia apody azy amin'ny heriny sy ny tanjany indray ianao jesosy malala apody azy ianao jesosy eo ataovy mahery misakafo izy jesosy a esory ny rofo sy ny fanaitanana rehetra jesosy a izany no mba fanirinay amin'izao alina izao mivonahitry ny anaranao rery any anie jesosy malala izany vavaka izany dia apetraka eo ampelantananao amen mangatabavaka fanarabebec dia tonga dia mino fa afaka betsaka nefa afaka teto afaka baka netina mbavaka dia mino fa ho afaka bebec indray satria hoe antsika mbavaka jesosy a entina mbavaka izany zaza izany izay anala fanadinana jesosy malala zava-dehibe tokoa ny fitondrana mbavaka satria tsy miankina amin'ny herin'ny tenany izy jesosy hoe fa miankina aminao amin'ny zavatra rehetra ny anisan'izany ny examen jehovah andriamanitro dia entina mbavaka izy tompo malalo ny herinao anie omba azy ny fananao masina anie hidina ao anatiny ampatsiaro azy ny zavatra rehetra ianao jesosy eo na inanana mety sujet tonga eo anoloany jehovah andriamanitro dia ianao mihitsy no ampahita azy jesosy a hibitsika ao anatin'ny sofiny ao ianao ampahita azy ny valin'ny marina jesosy ary dia anisan'ny olona ho voasoratra ho afaka izany zaza izany satria olona nentina mbavaka ary izay dia matoky jehovah andriamanitra fa ho avy ny fotoana ho afaka izy dia hifaly izy dia tsy hanadino anao izy ary tsy hanadino hideranao izy jesosy a misaotra betsaka sady fa mino izay fa fahafahana anao ambadika izao dia misaotra jesosy a amen aleloia mangatabavaka mba ho vaoray a amin'ny asana vakansa na sitrapony tompo mba hitady asana vakansa zany a bureau de vakanse izy a mba ho voaray somatsara amen voaray ianao rahavavy a dia tsika mbavaka jesosy a mitondra mbavaka ny rahavavinay izay izay mitady asa ao anatin'izao vakanse zao jesosy malalo dia ianao mihitsy nay nanoritra ny lalany ianao mihitsy any anao ampahita azy n'izay asa tena mba irin'ny fony jesosy kristy tompo ampahita fity azy aman'olona ianao aninina mety fitadiavana asa ataony amin'izao fotoana izao na demande karazana cv karazana demande alefa jesosy malala dia rakofanay amin'ny ranao mihitsy izany mba hahita fity rakofanay amin'ny ositra mihitsy izany mba hahita fity any amin'ny olonany jehovah andriamanitro dia tena hiavaka izany dosie izany rehefa tonga eo ampelantanany mpijery azy satria olona zanakao no mandefa azy jesosy dia angatahanay ary izay dia mino jehovah andriamanitra fa hahita asa izy ao anatin'izao fitadiavana asa izao dia hifaly ny fony jesosy satria tahinao misaotra tompo aleloia amen andraso kely aloha a ny tena tsara dia aty amin'ny aimpetsika mandefa fangatahm-bavaka izay ny tena tsara raha azo atao a dia satria tsy tononona mantsy ny anaranareo aleo alefa ty amin'ny aimpe fa zany hoe fa nangataka izy any fa ho antsika hafa dia any amin'ny aimpe
fefanangatana eto mbola izy any dia avy an-trano dia hotononintsika dia tsika mbavaka fa andeha tena tsy mahango mbola mihitsy fa lanitrosa foana tsy mahangona mihitsy fitafivoaka ho anitrosa foana amen teo aminay izany toeran'izany izyko vavolombela ke anao mba ny ho fangatahm-bavakao io misy olona maromaro mitovyka taminao mihitsy teto a indrindra ho an'ny olona miasa any akoety any amin'ny tany arabo any de mandefa vola ihany amin'ny fianakaviana fa tsisy nina tafatsangana de avy eo nytsofina rano a nentina mbavaka de vonatro n'andriamanitra fifaninao amin'ny teny aminao fa misy olona zao a tao anatin' zany ny asa mataonany maro tsy natsangana na ny ninininina fa nanomboka tamin'ny fotoana ny tsofandrano azy kosa efa manao finition anatrano izy a amin'izao fotoana izao ka dia hoentina mbavaka ihany koa ianao a hiasa ny fiainanao ny andriamanitra amen daoary a sady tonga soa ianao satria ohatra nyanarana vaovao be amiko izay anaran'izanitsika lanarana asimea razafindrajato dia tonga soa ianao a dia tonga ava foana fa misy fiarahanmbavaka foana ety isan'andro alleloia eto foana izay ary ivavaka ho anao ary a izahay amin'izao fotoana izao jesosy ay tena mavaka ty rahavavy ety amin'ity androany ety jesosy izay tena hoe misy trosa foana izy jesosy a dia tena araka ny teniny mihitsy n'izay notoninao maly hoe manangona ihany fa hay anaty kitapogoaka jesosy a tamin'ny sabaty izay ny ianao n'izany toriteny izany jesosy malala miasa ihany fa tsy mahangona na inona na inona tsy mahatsangana na inona na inona fa androany jesosy amin'ny alalan'izao vavaka izao dia anova tantaram-piainan'olona ianao jesosy malala isy zavatra ho kitihanao ambavaka izao fitondranambavaka izao jesosy a isy zavatra ho amboarinao jesosy io isy lavaka ho tapenanao jesosy a ao anatin'izao vavaka izao jehovah andriamanitra izay tena mangataka fahagagana avy aminao amin'ity androany ity ho an'izany rahavavinay izany jesosy satria tsy vo izy ny olona tratrany trosa fa zahay izao dia anisany ary tena ny aina tao anatin'izany fa rehefa nytananao no miasa jehovah andriamanitra dia tsy misy masakany androany zay jesosy ny karazana valala-pandany ny fanahany trosa sy ny ozyny trosa rehetra mihitsy roana y roana y amin'ny anaranao zany amin'ity androany ity ny anaranao jesosy ny ozyny trosa tapatapahany amin'ny anaranao jesosy ao amin'ity rahavavy ity manomboka androany izy jesosy dia hanomboka hanangony izy jesosy malalo sady ho afaka ny trosany no atsangan-javatra izy satria olona nentina mbavaka izy satria olona manomboka miditra ao anatin'ny tontolonao izy jehovah andriamanitra dia ahitany famonjenao izy jesosy a mino izay fa mampahitanao azy zany ary ninina jesosy mety zavatra sakatsakana mihitsy any amin'ny fiainanany mety misy karamany tsy voaloha mety misy zavatra mihitsy any jesosy a tsy tomombana androany zay dia mangataka anao averinao amin'ny laonny avokoany zany rehetrarehetra izany jehovah andriamanitra dia misaotra indrindra tompo a alleloia amen vehivavy raiky hoe tina mbavaka fa mikorontana manana olana be ara tokantrano izy io a ary sady etina mbavaka ny tokantrano no rapitra izy manana rendez-vous a amin'ny tompona andraikitra momba n'izany olana be ao tokantrano zany a dia tsika mbavaka izany ao ana tsika mbavaka zanyzany olana izany amin'izao fotoana izao jesosy mitondra mbavaka n'izany olana tokantrano zany zay jesosy androany a tena hoe tena eto anatreanao satria efa tena mafy loatra jesosy a efa tena hoe tena miatra manaina mihitsy ange andriamanitra zany zany tokantrano zany tsy ahitana fiadanana sy fitsaharana fa fahoriana lava ranomaso lava jesosy io entina eto anatrehanao jesosy a ianao nefa nlaza taminay hoe mankanesa ty amiko anatra izay miasafatratra sy mavesatrentana fa zahano me fitsaharana dia tonga eto aminao tokoa zahay jesosy ary fantatra efa rehefa tonga eto aminao zay dia fitsarana mihitsy no azonay tena fitsarana ary fiadanana jereo manokana jesosy zany tokantrano zany amin'izao fotoana izao jereo jesosy sy ny rahavavinay amin'izao fotoana izao jesosy jereo jesosy zany zavatra ho alehan'ny rahapitso zany jesosy malalo apetraka ifeno ampelatananao zany fantatra efa manao zay mahasoana ianao ary ny lalana rehetra ny lalovany zany rahavavinay zany jesosy a dia inonay fa na dia mafy tokoa zany nentiny jehovah andriamanitra de fantatra efa tsy hahafaty azy zany tsy hamono azy zany ary tsy akivy azy zany jesosy fa hijoroany vavolombelona kosa zany ho avy ny fotoana tena ho vehivavy mahery ary tena hijoro vavolombelona satria olona nanehonao ny voninahitra ao de matoky a fa ny zavatra rehetra ataony rahapitso de hialoavanao lalana ny anjelinao ane lo lalana sahado any amin'ny toerana izay ho alehany jehovah andriamanitra andamina animiko taotaona rehetra ianao jesosy hampietry ny tendrombohitra rehetra ianao jesosy
izany ny finoanay, finahitra ny eo anao rery any. Alleluia. Amen. Alleluia. Sady fijoroana vavolombelona afaka tambavaka misaotra an'Andriamanitra fa nisy ray n'ity olona ity ny antsika mbavaka tamin'ny larobia teo fa narahary mafy a, dia efa afaka tanteraka izy rehefa miverina ny asa, afaka nitapanina lemy iny a, ary afaka mitondra moto mihitsy izy amin'izao fotoana izao, efa nalemy ny ilany tamin'ny heriny androany a. Mirakila avy tamin'Andriamanitra izy, tena mirakila tokoa izany. Dia ny rafozany ihany koa dada n'izay nentina vavaka izay, dia ny rafozany ihany koa izay narary nivoaka ny hôpitaly a, dia efa mety tsara ihany koa izao. Dia ny farany afaka tambavaka mangataka hoana izy a, mba iraikitra amin'ny tompony tena tsy saraka amin'Andriamanitra intsony. Amen. Alleluia. Sitrapon'Andriamanitra izany dia ho ataony, ary izany ny tena zavatra tsara indrindra. Dia tsika mbavaka ianao, tena iraikitra amin'ny tompo tokoa ny fonao, satria efa naneho ny heriny, efa naneho ny heriny ianao a, dia voninahitra ao an'Andriamanitra. Sotra anao izay Jesosy ny amin'izany falimbavaka izay indraisiny tirapafinay ity izany, fa tena manao mirakila ianao. Andriamanitra amin'ny tanany teninao ianao any, Andriamanitra maneho ny herinao amin'izay rehetra, tena matoky anao Jehovah Andriamanitra. Misaotra, tena misaotra Jesosy fa olona efa nalemy ila mavita mitondra moto. Alleluia. Misaotra Jesosy. Olona efa tany amin'ny hôpitaly nandritry ny fotoana ela fa sitrana Jesosy. Alleluia. Voninahitra ny ho anao rery ihany. Tena faly ny fonay Jehovah Andriamanitra ny amin'ny falimbavaka omenao. Dia mankasitraka ho anao rery ihany anie ny voninahitra mandrakizay. Ankehitriny Jesosy dia entiny ambavaka izany rafafinay izany Jehovah Andriamanitra. Misaotra anao izay fa na dia ny fangatam-bavaka aza dia efa mahafaly ange Jesosy. Efa tsy olana no entina mbavaka fa zavatra mafinaritra. Dia ny mba iraketany fony aminao Jehovah Andriamanitra. Momi zavatra tatiavinao mihoatra noho izany ve Jesosy? Angataka ny fonay aza ataonao, hitady anay any anaty lavaka lalina ny fahotana sy ny fangejana aza mbola ataonao Jesosy. Maika efa misy olona eto manana hetaheta hoe te hiraikitra aminao. Fantatr'Andriamanitra fa manomboka izao ihany raisinao an-tanana momba azy rehetra. Jesosy tena angatahanay mihitsy. Fantatra efa tsy faly amin'izany ny devoly, tsy faly amin'izany fanoloran-tena sy fahavononan'izany ny devoly, fa nafaly ny devoly na tsy faly Jesosy a. Iesory ny sakatsakana, aza velanao izy zavatra nakanazy tsy anatona anao Jehovah Andriamanitra. Dia akinonay feno ampelatanao ny ara-panahy Jehovah Andriamanitra, anana hetaheta fona izy, hifaly izy iaraka aminao, hitianao amin'ny fony rehetra Jesosy a, ary hifampitantana izay dia ho any an-danitra izay. Dia misaotra indrindra Jesosy a. Amen. Mangatabavaka fa hiditra lalindalina koa ity olona ity a, mana fikasana ny hiditra amin'ny rano batisa izy, dia tsika mbavaka tanteraka an'izany soa tsara. Alleluia. Mahafinaritra daholo izany fitondrana mbavaka izany. Entsika mbavaka, misy rahavavy eto a, manana fikasana hiditra amin'ny rano batisa. Efa misy batisa aloha tsika amin'ny sabata, efa miresaka an'izay ihany, dia sady miresaka kely fa misy batisa tsika amin'ny sabata ho avy izao, fa misy hafa indray izany a, hiroso a, ato ato. Za tsy teny raha sitrapon'Andriamanitra fa sitrapon'Andriamanitra mihitsy ilay izy, fa iantsika mbavaka fotsiny a, mba ho tanteraka sombatsara. Jesosy io, tonga mbavaka ny tirafavinay ity izay Jesosy, izay manana hetaheta hiroso amin'ny batisa indray Jesosy malalo. Tena izany Jesosy ny tena atao hoe fahavononana, izany ny tena zavatra tadiavinao. Dia anisan'ny olona ny sotomina tao anaty arato izy, ary notarihana ho eny an-tanety, ary efa tonga teny an-tanety dia nafahanao indray Jesosy. Ary teo anisan'ny olona ho tonga amin'izany ranony batisa izany, izay antoko ny famonjenanay Jehovah Andriamanitra. Entiko ambavaka Jesosy a, izany rafafinay izany. Hitanao ny hetahetany, ary fantatro fa na hitondra mbavaka izay na tsy hitondra mbavaka, dia ianao efa nanokatra lalana ho azy, ary ho vita soma tsara izany batisa izany. Nisakatsakana ve moa Jesosy ny devoly? Afaka manao ny sakatsakana foana, fa ninoninona koa nefa sakatsakany devoly androany? Dia efa tenenay sahady, tenenay sahady fa tsy manan-kery, tsy manam-pahefana, ary tsy afaka vita na inona na inona hanakanana n'izany rafafinay izany tsy vita batisa. Amin'ny anaranao Jesosy, dia ho avy ny fotoana ho vita soma tsara izany batisa izany, ary dia ho tsapany manomboka eo fa tena zanako tokoa izy, ary voasoratra ny an-danitra ny anarany. Dia misaotra Jesosy a. Amen. Fijoroana vavolombelona, misy olona nentsika mbavaka teto tamin'ny herinandro a, hoe misy olana be amin'ny fiarahamonina amin'ny voisinany izany, dia olana resaka voisinage a, dia isaorana an'Andriamanitra fa ny lamina soma tsara izany olona izany a, amin'izao fotoana izao a, dia misaotra anao ny joro vavolombelona. Olona anankiray indray a,
tsy ho vavombelona ihany koa fa nentina vavaka fa marary vavony be ny zanany a dia sitrana somatsara koa isaoran'andriamanitra le tsika tamin'ny heriny misy olona anankiray koa izay nentina vavaka teto ihany koa dia nampanginin'andriamanitra mihitsy ilay olana tsy ny fo ilay olana fitsoana vavombelona daholo zany a olona anankiray a nentina vavaka teto talohany baka tamin'ny herinandro tadintsika angamba dia nahazo mention assez bien afaka somatsara izany olona izany a alleloia de ao ihany koa misy olona ndray mangata vavaka satria nahino an'le fijoroana vavolombelona teo izy a de reny tokoa fa misy zany nitranga ary matetika ao nareo anyko hoentsy any arabisa oditatra hatran'izay zavatra zay miasa any nareo a de matefa volona amin'ny avy anareo a de ny any ny olona tsy mahatoky daholo ny any a lany ny vola anareo miasa mafy disy fanatinana inona mbafatapatsangana de misy kitapo goka ao ary misy valalampandany ao de hoentina mbavaka ianao a efa nanomboka nanao trano izy a tsy nahangona ntsony izy tao erina an'izay dia hotsofontsika rano izy androany a mba vita somatsara ny trano ary ahangona amin'izay a hotahin'andriamanitra zay fa ambadika izay araka nyteny teo a mila mandroso a ara-panahy ianao dao zay mihitsy ny tena marina mandroso ara-panahy satria ny ankizy navita trano tenenay anareo zany a dia ankizy mandroso ara-panahy a zay aloha zany anankiray koa ary tena mitady an'andriamanitra ho vita batisy olona tena mikatsaka an'andriamanitra mihitsy dia zay aloha zany ny voalohany indrindra ny fandrosoanao a ny tena zava-dehibe dia aorianazay a anivo tsy fandrano anao dia ivavaka atsika amin'izao fotoana izao a ho anao jesosy aentinay ambavaka jesosy zanyravavana izany zay manangona foana tokoa jesosy nefa tsy mahavita nininina mba nisy trano nitsangana ihany fa dia vao nitsangana ny trano dia nijanona teo jesosy a tsafy aminao zany ianao rehefa manangana dia mahavita tramin'ny farany ary tsy vita ratsy fa tena vita tsara entinaytanatreanao jesosy zany ravavana izany miasany foana jesosy tsy miova miasa foana ihany izy fa dia lany fotsiny ny karama jesosy a tsy mahavita nininina fa androany tsofony arana aminaranao zany ravavana izany jesosy tahaka nytondranay ambavaka ny ravavana anankiray teo ihany hoe ianao any anampina nitananao mihitsy ny anampina ny goaka rehetra ivoahany zany fandaniany zany jesosy misy valalam-pandany misy de volom-pangalatra vola tsy mahavita ninininina ny vola satria rofony fanaratsy fotsiny rofony valalam-pandany ny tsy fahatokiana ny olona sy ny karazany jesosy a mandany ny volany androany zay dia mitondra mbavaka azy anisany jesosy olona ampiandraiketiny an'izany trano zany mifananao masina mihitsy ny nanatranondreo olona ireo jesosy eo tsisy vola ho verivery intsony tsisy vola ho tsy hita ho azy zany ntsony jesosy a fa tena ho asianao lalany mafinaritra ny karamany manombokaeto jehovah andriamanitro arovanay amin'ny ranao mihitsy ny zany karamany zany jesosy mba hifaliany anie zany jesosy avytany zavatra anie zany jesosy a dia ho voninahitry ny anaranao dia taiko ny ara-panahiny mba handroso dia hatonga azy hahitan'ny voninahitra isan'andro misaotra jesosy eo amen fakatambavaka manaraka misy olona anakay tsika mbavaka eto a mba mitaditsy aloha ny patron ny karamany a ary mitady tsy omeny patron fiche de pe ihany koa de mba itsika mbavaka izy a fa sady azo karama no azo fiche de pe a de ahita ihany koa satria efa matetitetika misy olona eo amin'ny sympakaza de mba itsika mbavaka mihitsy izy ngamba mba hialo ao e de ahita asa tsara lavitra zay fa mba voaloha aloha ny karamany a de ho azo ny fiche de pe zay mihitsy ny tena marina satria ndraindray misy olana foana dia tena tsara hoe mba hahita asa hafa mihitsy a dia asa fahany mahita fiche de pe ara-dalàna jesosy a mitondra mbavaka n'izany olona izany zay jesosy izay ampilafilain'ny patron foana jesosy na fiche de pe ary dia tonga hatramin'ny karama mihitsy amin'izao fotoana izao dia tetavin'ny tsomena entiny ambavaka jesosy malala ninina mety fahefan'izany olona izany ninina mety amafisandohan'izany olona izany jesosy eo anatrehanao zany dia malemy ary eo anatrehanao zany dia milefitra jehovahandriamanitra angatahanay mihitsy ianao amangin'ny fon'izany olona izany amin'izao alo izao jesosy malala amotsitra ny karamany anome azy fiche de pe jesosy a satria droany izany tokony ananany izany jesosy malala dia ato aminao zay ny mangataka ny raro ny tokony ho azy satria tsy azony any amin'ny patron zany dia ato aminao zay ny mangataka ary rehefa ianao ny mamotsitra an'izany dia votsitra hatrany amin'ny patron jesosy malala
dia tena ambava tsy azo ny sany patron zany ataony mitazona ny sany volo zany amin'ny anaran'i Jesosy, amin'ny anaran'i Jesosy tena didinay mihitsy amin'ity androany ity hovahana ny anaran'i Jesosy ny tanan'izany patron zany tsy afaka mitazona na dia ny ariary azy amin'izany atsemboana amin'izany vola karamany zany mpanomponao zany. Ary androany Jesosy dia mitondra mbavaka ny fiainany ihany koa mba ahita asa hafa mihitsy izy Jesosy raha zay ny sitraponao, satria mba tonga azy ho tomombana tsara, ahita asa fahany miaina tsara, fahany manana fitsidepe ara-dalàna Jesosy ah, karama mahafinaritra tsara zany ny tena entiny ambavaka eto anatrehanao. Dia fantatry fanokatra lalana ho azy ianao Jehovah Andriamanitra, matoky an'izany zay satria ny zanakao dia tsy mba harinao ary tsy averanao irery fa hijerenao ny masoa azy isan'andro isan'andro. Dia misaotra sady ny ampalimbavaka zay fao omenao, misaotra Jesosy, amen. Eny ary, ho tain'Andriamanitra ny a isika tsirairay avy hivavaka ny firenena amin'izao fotoana izao, satria tapitra ny fangatahm-bavaka. Misaotra anareo rehetra nandefa fangatahm-bavaka hivavaka ny firenena ry a mampionona amin'izao fotoana izao. Hivavaka arintsika ho an'ny firenena ihany a, na dia efa talatala arintsika dia tsy adinontsika mivavaka ho an'ny firenentsika amin'izao fotoana izao. Misaotra anao zay Jesosy ny amin'ny fotoanandroany, ny amin'ny fahatanterahan'ny fotoana, ny amin'ny toroteny, amin'ny vavaka, ny amin'ny zavatra rehetra sy ny valim-bavaka koa indrindra indrindra Jesosy. Dia misaotranay ianao an-trano, misaotranao zany amin'ireto olona izay tonga eto reto androany. Nampaharetanao eto izy ireo dia ianao anie hanatanteraka ny teninao, fa izay rehetra mahatratra amin'ny farany dia ho vonjena. Ny famonjenao azy ireo Jesosy a, dia anisany ny fanomezanao azy ireo ny valim-bavaka izay angatahany. Dia mino zay Jesosy fa nizaniza tonga teto androany dia samy azo ny anjarany avoko enina, dia izay tsy nangataka akory azy dia fantatrao izay mahasoana tsara iavy. Dia ianao anie hijery ny sambatan'olona ny isatokantrano izay tonga teto androany ary omenao azy izay rehetra mahasoa azy Jehovah Andriamanitra. Ankehitriny izay dia mitondra mbavaka ny firenena ihany koa ety ampamaranana Jesosy a, tsy adininay izany firenena izany, firenena malagasy izay mahantra Jehovah Andriamanitra, mitombo isan'andro ny fahantrana sy ny olona tsy manan-kialofana sy ny olona maty noho ny amin'ny aretina Jehovah Andriamanitra, satria tsy manambola hitsaboana, tsy manana na inona na inona entina eto anatrehanao zany Jesosy a. Ianao anie hijery an'izy ireny, ianao anie indrindraindrindra hampitodika an'izy ireny Jehovah Andriamanitra, hiala amin'ny fanompotsampy, hiala amin'ny ny fahotana sy ny filalaovan-dratsy Jehovah Andriamanitra, fa reny rehetrarehetra ireny no mahatonga ny tananao tsy hetsika, mahatonga anao tsy hanao na inona na inona eo amin'izany firenena izany Jehovah Andriamanitra. Dia tinay mbavaka Jesosy mba hojerenao anie izany firenena izany. Misy loha Jesosy tena mivavaka fa mandalo ady amin'izao fotoana izao, dia tinay mbavaka mba hampahirezinao, hatanjahanao. Misy loha Jesosy tena mbola tsy mivavaka mihitsy fa mandalo ady mafy, dia atao fantany fa tady mazaka hisitomanao azy hitodika aminao izany ady izany Jehovah Andriamanitra. Dia misaotra anao sahatsy Jesosy fa misy olona vonjenao foana any Madagasikara noho ny amin'ny vavaka izay asanatra eto Jesosy, dia mbola vonjenao foana ihany ny malagasy. Mamindra fo ianao dia mankasitraka Tompo, voninahitra ny eo anao rery any. Halleluja, amen. Halleluja. Misaotra antsika an'Andriamanitra izany fotoanandroany, misaotra ny mampionina, dia misaotra anareo ihany koa nahatra ny hatramin'ny farany a. Tapitreto ny fandarantsika raha mbola tsy tonga any amin'ny raha lanitra Jesosy a, dia mionetoletsika rahapitsoalina, dia ny radio antsika moa dia azonao enona ao amin'ny http a http://www.andramokaizao.com, dia mandeha ao foana ny toritenitsika atatsaiky ny adiny telo amin'nyray amin'ny efatra amin'ny fito ary amin'ny folo maraina. Rahapitso amin'ny folo maraina averinao izao fandarana izao raha tsy nahenao hatramin'ny voalohany ianao, dia misy toriteny koa amin'nyray amin'ny efatra sy amin'ny fito hariva, dia ny hira moa mandeha ao foana, mandeha isan'andro isan'andro a ny radio antsika. Sao hita in'Andriamanitra olazaina aminareo ihany a tsy hoela fa tsika moa efa afarina antsika foana, fa misy ny fotoana isataona dia eo amin'ny folo andro eo izay menakafo kely mba tsy eo a, dia amin'ity tena folo andro mihitsy zay ny tsy hoeo hotenenanareo amin'ny herinandro ny fotoana izay zay amin'ny famity volana juillet ity zay, dia misy folo andro a tsy hoeo a. Dia tiako tenina zany hoe araroty ny fotoana mbola fahatsika mbola fampahery aloha ao anatin'izay. Dia tain'Andriamanitra ary tsika tsirairay avy a, dia mahereza rahapisy retsika miona voninahitra teo an'Andriamanitra rery any a. Alleluia, amen. Tain'ny tompo daholy a, samy mahery a, samy mandray valim-bavaka. Alleluia, amen. Tain'ny tompo daholy.